Mandravatsika rehetra hatrany am-paran'ny tany nahatratra ty androandroany izay tsika fanomezantsika voninahitra ny Tompo ny alebiaza ny famindram-pony mbola nato izao aisoanao tonga indray ny fotoana izay hanomezantsika voninahitra azy tonga ny fotoana hiarahantsika mivavaka. Haleluya. De miala tsiny satria mbola niara-nivavaka en direct zay de vao afaka mivavaka atsika. Haleluya, haleluya, haleluya. Ivavaka atsika saotra an'Andriamanitra aloha hanome voninahitra azy, ametraka ny fotoana atsika, ametraka zay rehetra ataontsika eto voninahitra ny Andriamanitra lehibe, ny Andriamanitra izao rehetra izao, Tompony izao rehetra izao, mankalaza azy tsika, idera azy tsika, anandatra azy tsika satria mendrika ny hoderaina ny Tompontsika, mendrika omeny voninahitra ny Tompontsika. Asandrato ny feonao, asandrato an Jesosy. Haleluya. Eny Tompo malala raina ny an-danitra misaotra midera mankalaza anao zay, misaotra manome voninahitra ny anaranao zay, satria Andriamanitra izao rehetra izao ianao, satria Andriamanitra Tompo ianao. Haleluya. Manandratra anao zay Dado, manandratra avy ny anaranao any amin'ny avo indrindra, manandratra avy ny anaranao zay satria anao ny mpanjaka ny mpanjaka, ianao no Tompo ny Tompo, ianao le lehibe, ianao le any amin'ny avo indrindra. Mendrika ny hoderaina ianao, mendrika ny kalazaina ianao, mendrika omem-boninahitra ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra, le lehibe, le Andriamanitra Israely, Andriamanitra Israely ianao, Tompony izao rehetra izao ianao, ankalazaina deraina ianao, ankalazaina omena imboninahitra ny anaranao Dado. Misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra, ny Andriamanitra Israely, ny Andriamanitra izao rehetra izao, tonga mitsaoka anao zay, tonga midera anao zay, tonga manome voninahitra anao zay Dado. Fa lehibe tokoa ianao, lehibe tokoa ianao, magaga ny asanao, magaga ny herinao, Tompony izao rehetra izao, Tompony izao rehetra izao, misandrata, misandrata, misandrata Dado. Fonanome voninahitra anao ndray zay, ankalaza anao ndray zay Jesosy. Ny anaranao ny sandratra eto, ny anaranao le Andriamanitra Davida, ny anaranao le Andriamanitra riarianay Tomponay. Sotra Jesosy. Haleluya. Amen, amen, amen. Sotra ny Tompontsika veva manatrika atsika izy sotra ny Tompontsika fa eto izy tsy rery isika, tsy rery fa zay fotoana ataontsika eto de manatrika izy. Ary masika manatrika atsika izy lay Tompony izao rehetra izao, izy lay Andriamanitra izao rehetra izao, anantona azy tsika hifona amin'izao fotoana izao, anantona azy tsika hibebaka amin'izao fotoana izao, amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapony, amin'izay rehetra nataontsika ka nampalahelo azy, na ny zavatra nataonao tamin'ity androandroany ity, mila hibebahanao zany, mila hifonanao zany. Haleluya. Raha ianao tao anatin'ny laingalainga, raha ianao tao anatin'ny fosafosa, raha ianao tao anatin'ny fiatsaram-belaty, raha ianao anatin'ny fialonana, mila hibebahantsika izany, mila hifonantsika izany, satria ny Tompontsika dia tsy midina eto raha tsy manamasina ny tenantsika atsika, raha tsy mifona isika, ka andaontsika andohalika, andaontsika hibebaka. Haleluya. Anantona ny seza fiandrianana, ibebaka atsika anantona ny seza fiandrianany ray. Haleluya. Andriamanitra izao rehetra izao ianao, Andriamanitra Tompo mpamindra fo mpamela herika ianao Dado, tonga izay mibebaka eto anatrianao, tonga izay mifony eto anatrianao, mifony izay Jesosy, mifony izay satria mpanonta, mifony izay satria tsy mendrika, mifony izay Tompo amin'ny fiteninay, ny amin'ny fieritreretanay, ny amin'ny fandrenesanay, ny amin'ny fonay,
ny tanana ny tongotray maloto Jesosy tsy manome voninahitra ny anaranao mandeha amin'ny herin'ny tenanay izay mandeha amin'ny fombafomba izay ka izany bebany eto anatrihanao izany fonanay eto anatrihanao mamindrafo Jesosy mamindrafo Jesosy Diova izay Diova fakelika Diova fampahotana ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra ho afaka amin'ny lotona rehetra mifona Jesosy amin'ny tendretranareo aka ny vavako mifona Jesosy ny amin'ny fijeriko mifona Jesosy amin'izay raisin'ny tanako Sesy mifona eto anatrihanao ny Andriamanitra mahery ny Andriamanitra izao rehetra izao mifona Dado mifona Jesosy mamindrafo Jesosy mamindrafo aminay Dado satria raha manantona anao zay dia mila madio raha manantona anao zay dia mila masina raha manantona anao zay dia mila mandeha amraka ny sitraponao ko indreto izay mangetahetany zany zay Dado mangataka ny famindraponao mangataka ny famelany helokao mamelany helokao Jesosy satria mpanoty izay satria tsy mendrika izay Diova izay Jesosy Diova fakeloka Diova fampahotana amin'ny tsy fahamarinana rehetra Diova afaka amin'ny lotona rehetra satria ianao rery ihany no afaka manadio anay ianao rery ihany no afaka manasa anay saotra amin'ny fanadiovanao Jesosy saotra amin'ny fanadiovanao Dado Alleluia Amen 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 amin'izao fotoana izao tsika angataka ny rano Jesosy ny rano Jesosy anadio atsika nasatsika ny rano zanak'ondry anadio atsika ho diovontsika amin'ny rano ho sasantsika amin'ny rano ny rano rery ihany no afaka manadio atsika riavana ny rano rery ihany no afaka manasa ny akanjotsika ny akanjotsika misy tasitasy ny akanjotsika misy loto dia ny rano Jesosy no manadio an'izany ny rano Jesosy no manasa an'izany raha ny anarantsika efa voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainatsika dia ny rano Jesosy no manadio mamafa ny anarantsika any amin'ny fiaina tsy hita Halleluja ninina hiampangany Satana atsika ny rano Jesosy dia mbola mikorina ny rano Jesosy dia mbola mikorina ka andao tsika angataka ny rano andao tsika angataka ny rano anadio atsika ho diovy ny angatsakatsaka izao senao ho diovy manomboka any amin'ny lohatsika ka hatrany amin'ny faladitsika Jesosy malalo mangataka ny rano Jesosy ny rano manadio ay manomboka any amin'ny lohako Jesosy manomboka any amin'ny voloko Jesosy diovy amin'ny rano diovy amin'ny rano amin'ny lohako amin'ny voloko amin'ny fisainako diovy amin'ny rano ny masoko diovy amin'ny rano ny lelako diovy amin'ny rano ny tareko diovy amin'ny rano Jesosy ny sofoko diovy amin'ny rano Jesosy ny foko diovy amin'ny rano ny tanako diovy amin'ny rano ny tongotro ny rano manadio manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko ny rano Jesosy manadio anay manasa anay diovy amin'ny rano lay rano zanak'ondry manadio anay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay ny rano Jesosy manala ny tasy rehetra manala ny pentina rehetra ny rano Jesosy manala ny anaranay any amin'ny bokin'ny fiainatsika ny rano Jesosy mamafa ny anarako ny rano Jesosy mamafa ny anarako ka ny anaranay voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainany mandrakizay diovy amin'ny rano zay lay rano mahery Halleluja kataka ny rano Jesosy atrantsika ny rano Jesosy angatatsika afafy amin'izao trano amin'izao toerana zao ny rano Jesosy afafy amin'izao toerana zao afafazo ny rano Jesosy amin'ny trano misy anao amin'ny toerana misy anao eo afafazo ny rano Jesosy Halleluja ny rano Jesosy manadio an'izao toerana zao ny rano Jesosy manadio an'izao trano zao ny rano Jesosy manadio manasa an'izao toerana zao diovy amin'ny rano Jesosy diovy amin'ny rano zao toerana zao any amin'ny toilette any amin'ny chambre any amin'ny lakozia ny rano Jesosy ny rano afafy amin'ny tolam-baravarana ny amin'ny varavarana ny amin'ny rindrina ny amin'izay rehetra ampiasainay télévision e bafla telefona ny rano fafy Jesosy afafy manodidina anay afafy amin'izao trano zao afafy amin'izao toerana zao ny amin'ny plafond afafy ny rano Jesosy par terre afafy ny rano Jesosy satria ny rano fiarovana ho anay
fiarovana ao andranao Jesosy. Haleluya, haleluya. Mbola angataka antsika ny rano Jesosy, hosotroitsika ny rano Jesosy, hosotroitsika ny rano Jesosy. Haleluya. Sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy. Tondra fiainanao ahy, tondra hery ho anay. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroiko, ny ranao Jesosy sotroiko. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroko, ny rano sotroko, ny rano sotroko, ny rano sotroko. Sotroko ny rano Jesosy. Manadio ny anatiko, anatiny avokavoka, any anatiny fogo, any anatiny intestinko. Ny ranao Jesosy sotroiko, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Manadio ny sofiko, sotroko ny rano Jesosy. Mikorina anatiny vatako rehetrarehetra, hatrany amin'ny loka, hatrany amin'ny faladiko. Sotroko ny rano Jesosy, kiarabasika baba. Sotroko ranao Jesosy, sotroko ranao Jesosy. Tondra fiainanao ahy, tondra hery ahy. Lay rano Jesosy, lay rano Jesosy. Sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko ranao Jesosy. Horia basia kariaba, horia basia kariaba baba. Mararararara bosha kariaba baba. Sotroinay ny ranao Jesosy, satria ny ranao dia fiainanao anay, fanasitrananao anay. Hery ho anay ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Sotroinay, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao. Haleluya. Sotra Jesosy. Kataka ny fanahy masina antsika, fanahy masina hidina eto amintsika, fanahy masina meno antsika. Angataony fanahy masina meno anao, angataony fanahy masina meno anao. Lay fanahy mahery n'Andriamanitra, lay fanahy mahery n'Andriamanitra natrika an'izao fotoana izao. Haleluya. Ny fanahy masina angatao anatrika anao, fanahy masina angatao hiteny aminao, fanahy masina angatao ameno anao. Fanahy masina midina, fanahy masina manatreza izao fotoana izao ianao. Fanahy ny ray, fanahy ny ray midina meno anay, midina meno anay Jésus. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina. Ka ny herinao, ny herinao hidina, ny herinao hidina. Ameno anay, ameno anay. Fanahy masina, fanahy masina. Avy fanahy masina, avy fanahy masina. Fotoananao zao fanahy masina, fotoana nandratana ianao, fotoana nandratana ianao, fotoana nomesana voninahitra ny anaranao. Fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina. Eto anolohako, eto anatrehako, manoana an'izao fotoana izao, manoana an'izao programa izao. Fanahy masina midina, tsy izao no hita fa ianao, ny herinao ny lazanao. Fanahy masina ho avy, fanahy masina ho avy. Mitenena aminay fanahy masina, vonona izay heno anao, vonona izay heno anao, vonona izay anao ny sitraponao. Fanahy masina midina, fanahy masina riabasheka riababa. Izao re Tompo Andriamanitra reo izy ny fanahy masina. Izao ny Tompo Andriamanitra reo i Jesosy. Izao re Alfa sy Omega i Jesosy. Izao re fiandohana sy fiafarana i Jesosy. Fanahy masina mameno zao fotoana izao ianao, fanahy masina mameno zao fotoana izao ianao. Aoka ianao rery ihany misy sandratra eto, eto ny fanahy masina. Aoka ianao rery ihany misy sandratra eto fanahy masina. Ny anaranao rery ihany misy sandratra, ny anaranao rery ihany misy sandratra. Fa zao hetra ambany dia ambany, za hetra ambany dia ambany. Fa ianao fanahy masina hidina eto, ianao fanahy masina meno eto, babababababas.
Yara yara yabaseka yabashika yababa. Yara basika yabaseka yababa. Oh yabaseka yababa. Oh yabaseka yababa. Fare maslo. Fenui zay. Tsy nidiranay ny voana yetu. Tsy nidiranay ny voana yetu. Mirabash. Koria baba. Era baba. Jésus. Hallelujah. Sota fanay masina feitana. Sota vanay masina fayetana. Sota vanay masina manatrika anay ianao. Sota vanay masina hitarika anay indray ianao. Ny amin'ny fijorovam-bela zay rahana eto. Fanay masina misaotra fanatrena. Saotra fanay masina. Tario amin'ny fiderana izay. Tario amin'ny fiderana izay fanay masina. Anomezana ny voninahitra ny anarana. Anomezana ny voninahitra ny anarana. Mama. Oh ya baba. Hallelujah. Anaraka ira fiderana atsika. Itra amin'ny fiderana atsika satria efa eto ny fanay masina. Meu voninahitra izy a. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Holy. Fiderana zany mila miconcentre anao, mila miconcentre any amin'ny Jesosy anao sady mivavaka, mila mifantoka any amin'ny Jesosy anao sady mivavaka mangataka ny fanay masina. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship
Let the light Oh, of ya your bashaka baba. Manada tana zerayo. Manada tana zefana masno. let the Lefana rai. Efana maye ya bashaka ya baba baba. rain in us. Jesus. Let the weight of glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Hallelujah. Unaona mfiderana tantiga. Mila mifanto katika name Jesus. Rehefa midera azy tsika mila mifantoka ny aminy. Haleluya. Mitsika voninahitra ny fanahy masina. Dera ny fanahy masina tsika. Anatin'ny fotoana fiderana azy tsika. Haleluya. Derahanao fanahy masina sady mivavaka ianao no mihira ianao no mangataka ny fanatrehany. Amen. Oh ya basia kari baba fane masna. Hallelujah.
Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, to measure what you're worth. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of
henoko ny fanahy masina amin'ny teny hoe je suis l'Éternel. Teny fanahy masina izao no Tomboandriamanitra ao. Henoko ihany koa izy de raha izy mihira tia le ciel proclame, le ciel proclame. Alléluia. Le ciel va ouvrir pour nous. Isukata watika ny lanitra. Isukata watika ny lanitra. Raha manokatra ny fonao ianao. Usukava Jesus ny lanitra hoaisoanao. Oh Jesus malado. Que le ciel va pour nous, papa. Que le ciel va pour nous, Yahweh. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux. Fléchis devant le Seigneur Jésus. Katika rani ratotika rani dera tsotika de mahita zao mahita boky ngeza be misokatra
bogeza be misokatra salany volamena mamirapiratra hitako misokatra le boky eskoria bababa dikan'izany miakatra any amin'ny tompo miakatra any amin'ny Andriamanitra antsika ny fiderana zay ataontsika ry havana miakatra amin'ny seza fiandrianan'ny tompo miakatra amin'ny seza fiandrianan'ny ray misokatra ny boky hitako ngeza be volamena haleluya mbola ideran'i Jesosy tika ametsika voninahitra tika haleluya Jésus de ta grâce.
Jésus. An Jesosy rery vonahitra azy rery ny terahintsika alohany hidirantsika amin'ny fijoroana vavolombelona. Mino fa maheno tsara atsika. Raha tsy maheno tsika dia afaka mandefa message amin'izay hitako. Alléluia. Hideran'ny tompontsika amin'ny tira anankiray ity dia avy eo tsika manaraka ny fijoroana vavolombelona. Dia raha ny tompo ry havana satria izy mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Azy rery ny fiderana, azy rery. Alléluia. Arakaraka fahaizantsika midera azy, manokatra ny lanitra ho antsika ny tompo. Miakatra any an-danitra ny feontsika, miakatra amin'ny seza fiandrianany ray. Automatique Jesosy faly amin'ny fiderana izay ataonao. Mandatsaka izy ny fanahiny. Ny fanahiny hitany hoe ty zanako ty tena mahay midera, ty zanako ty tena manome vonahitra. Amen. Mira antsika zany manana an'izay fitiavana miadore an Jesosy izay. Fitiavana fahaizanao mankasitraka manome vonahitra azy. Amin'izy izay rehetra lalovanao amin'ny fiainanao, na tsara io na ratsy io, dia raha foana ny tompo. Alléluia. Yes,
Jesús vayetu. Abando sui Jesús. Abando sui Jesús. Mtabatana no Jesús. Fatunga yetu isi. Tabatana Jesús no. Tunga su Jesús. Tunga su Jesús. Tunga su Zotera sono. Tunga su Jesús. Tunga su Jesús. Manatela Jesús. Yara bosakarabo. Yara bosakarabo. Tunga su Jesús. Tunga su etero. Tunga su etero Jesús. Tunga su etero. Gloria bosakaria baba. Tunga su Jesús. Tunga su Jesús. Dominante. Tunga su Jesús. Tunga su Jesús. Reçois Jésus. Reçois dans ta maison Jésus. Reçois dans ta maison. Il a dit reçois lui. Reçois dans ta acclamation. Reçois Jésus. Acclame-le. Reçois. Reçois le roi des rois. Le Seigneur du Seigneur. Reçois-le. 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 Ouvre ton cœur. Ouvre ton cœur. Vois une founau. Vois une founau. Il dit dans les banzaka. Tira le bantaka and pantaka. Tira le bantaka and pantaka. Hallelujah. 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 Il est là, Jésus. Il est là, Jésus. Reçois. Reçois. Acclame-le. Acclame-le. Les rois des rois. Les rois des rois. Les rois des rois. Amen, amen. Soto fare masna tiga. Sotan Jesus tiga fa etwis. Ratenantea kana wan Jesus. Tunga nandusa mtana wis. Tunga nandusa mtana wis. Zati en kumitis tunga npanzaka wisis. Awona nfandaisa na Jesus reva tunga itamtano. Awona nfandaisa na Jesus reva tunga wanaton funao.
Haleluya. Amen, amen, amen. Sota Jesosio. Sota Jesosio. Haleluya. Miaraba tsika rehetra hatrany aparantany soratsika ny tombo navitatsika an'izay tapany voalohany zay a dia hiditra amin'ny fijeovam-bela atsika tapany fahatelo de vonoko le caméra satria hieno le fijeovam-bela tsara atsika mifantoka tsara amin'izay a dia aorian'izay za manokatra video ihany koa fa atsika miaraka mivavaka eto. Amen. Haleluya. Ninao fa maheno tsara atsika manatrika atsika ny tompo teo. Faly amintsika Jesosy manatrika. Matoa misokatra ny lanitra de faly amintsika izy. Haleluya. Ka rehefa atsika zany miantso ny fanahy masina atsika mivavaka reny mampandroso azy. Rehefa miteny fanahy masina de manaraka atsika. De tonga tokoa Jesosy manatrika atsika. Teo izy de tena hoe tsapako hoe mitehaka na hatramin'ny anjely mitehaka mampandroso an Jesosy, mampandroso an Jesosy. C'est lui notre roi. Izy ny mpanjaka atsika andolian'ny lohalika rehetra, andolian'ny lohalika rehetra, ny tanana rehetra mitehaka ho azy. Amen. Tsapako mihitsy tsy za le mitehaka, ohatra misy hery hafa mihitsy amin'le tanako mitehaka ho azy. Amen. Ka rehefa tonga zany fanahy masina miteny amintsika hoe mity hafa-tanana de mity hafa-tanana fa dikan'izay eo ny tompo miaraka amintsika. Dikan'izay eo ny fanahy masina mitarika amin'iny vavaka iny. Haleluya. Ka zay manokatra ny fony amin'iny fotoana iny miditra Jesosy, miditra ho apontsika. Fa matetika atsika kristiana tsy manaraka le tariny fanahy masina de ratenao le zavatra ho azonao. Amen. Fatatsika hatramin'ny voalohany zao namboatra video zao de averiko foana hoe manisy tombo-kase Jesosy manavaka ny Virgina endry Virgina dala am'izao vanandro farany zao. Amen. Haleluya. Meko atsika ny tapany fahatelo. It is well with Jesus. Tout va bien avec Jésus. Now you're going to do a prophetic declaration. Je suis disposé, nous chantons ensemble. Est-ce qu'on peut ses mains, élever notre main droite, la main droite au ciel? Please raise up your hand, droite. Nous chantons ensemble ce cantique en disant Dieu, je suis disposé pour ton onction. Je suis vraiment assoiffé. Let us sing together and tell God that I'm very ready this afternoon for your anointing. Je suis disposé à soiffer au cœur ton onction de son moi. Je suis disposé à soiffer de toi, à soiffer de ton onction. je suis disposé, à soiffer de ton onction. Nous sommes disposés pour ton onction. Nous sommes disposés pour ton onction. We are ready for Nous your sommes anointing. assoiffés de ton onction. Destined for your Nous anointing. sommes assoiffés de ton onction. Destined for your Nous anointing. sommes disposés, Seigneur Dieu, Ready, available que for your notre vie soit le anointing. reflet de ce que tu es. Let us by your love be the Nous sommes reflection of what assoiffés de you ton are. onction. We need your Nous anointing. sommes assoiffés de ta présence. We need your presence. Nous demandons maintenant que tu déverses ton onction parmi nous. Then we ask you, Lord, to pour Que tu out déverses your anointing maintenant ton among onction us. dans cet auditoire. Que tu déverses maintenant ton onction, Seigneur. Quelque chose de nouveau. Quelque chose qui nous changera. Quelque chose qui créera en nous une nouvelle personne. Au nom puissant de Jésus-Christ.
Répands ton onction, Seigneur. Répands ton onction parmi nous. Pour Et out que your nous soyons anointing porteurs de ta around us. présence. We need your Parce presence, que nous Lord. soyons porteurs de ta présence. So we want to Que carry nous your soyons anointing. revêtus de ta présence. Be covered with your Au nom presence. puissant de In the Jésus-Christ. name of Jesus. Revenons de ton onction. Cover us with your anointing. Revenons de ton onction, Cover Seigneur us Dieu. with your anointing, O Lord Jesus. Revenons de ton onction, Père. Cover us with your anointing, Revenons Father. de ton onction, Seigneur. Father, cover us puissant with de your Jésus. anointing in the name of Jesus. Amen. Amen. Combien il est bon, il est How grand. good, how wonderful is our God. Nous acclamons le Seigneur Dieu Acclaim for the Lord. et nous vous prions de vous asseoir. Please have a seat. Dieu est grand. God is great. Nous allons directement prendre nos Bibles. Straight to our Bible. Nous allons rapidement lire dans le livre de Éphésiens, le chapitre 2. Ephesians 2. Je vous en prie. Éphésiens, chapitre 6. Ephesians 6. Nous prenons le verset 12. Verse 12. La Bible dit, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et les sangs, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Amen. Amen. Vous pouvez s'asseoir. Je me sens vraiment en forme. I'm very ready. Feel better today. Je me sens vraiment en forme et je sais que Dieu va faire des choses extraordinaires aujourd'hui parmi nous. Feel better this night. Then I hope that God is going to do great things Chaque fois this que night. nous allons avancer à ce message, Each, quelque chose de nouveau va se passer. each and every time you're going forward with this message, something's happened. Et tu vas comprendre que c'est pas en vain que tu es ici, c'est Dieu qui t'a envoyé. Then you understand that it's not for vain that you are here. It's God who sent you Chaque here. fois que nous avançons, nous n'allons pas terminer l'équipe telle que nous l'avons commencé. Each and every day we step up from this message. We're not going to hand that our Chaque seconde, service à the way chaque we minute qui started. passe, Dieu va ajouter quelque chose de nouveau. Every second, every minute, God is adding something in us, C'est quelque chose de spécial qui va t'accompagner ce soir. which is special. Is going to allow you this afternoon. Je vois déjà des grandes choses et des choses exceptionnelles. I can see greater thing and exceptional one. Amen. Amen. Je suis très content. Very happy. On n'a pas assez de temps les soirs. Then at the evening, we don't have much time. Je ne ferai pas beaucoup de marches en arrière. I'm not going to go backwards. J'aimerais juste aller trop rapide. Let us go quickly. Faire une récapitulation rapidement Let us go quickly just to resume what pour we get. aller directement au message où nous devons commencer. Then we're going to start today's message. Nous avions commencé les samedis. We started on a Saturday. Je parlais et j'expliquais le début de cette expérience. We're busy talking about the start of these experiences. Comment le Seigneur m'avait pris. How the Lord took me. Tout a commencé après ma méditation de la Bible. Everything started after me meditating my Bible. Je parlais de la première partie où j'avais vu les anges dans le ciel. First part, when I saw and noticed the presence of the angel in Ces heaven, anges-là étaient en train de dire, those angels were en busy, train plutôt de chanter, they were busy singing, que le temps est fini, and the time is hand. mais l'Église dort encore. Time is up, but church still sleeping. Et il disait, quel malheur. Then he say, oh wow. J'avais dit que l'attraction, la puissance de leur musique I said that the sound, the attraction of the sound, we by dégageait the, une force d'attraction qui m'a amené vers les anges. this sound that be
angels been singing attract me and let me go to join them. Je parlais des 7 anges et des 7 messagers. It was about 7 angels and 7 messengers. Je parlais de ce que l'ange m'avait expliqué que Dieu avait envoyé 7 messagers sur la terre. And what the angel told me about these 7 messengers that God sent it on earth. C'est pourquoi je vous prie souvent, chaque fois que vous sortez, demandez les papiers par lesquels on a déjà mentionné tous les points que nous allons traiter. Each and every day when you're going out, ask for those papers. Dans ces documents, vous allez voir, on a déjà écrit, on va parler des 7 anges qu'on a déjà parlé. Et maintenant, hier, j'avais fini avec le messager de Dieu, je parlais de Roger Baka, je parlais des couples Atoms, je parlais de défunt Alain Moloto, je parlais des hommes de Dieu. Et j'avais maintenant quitté cet endroit et on est arrivé hier, on s'est limité là où nous étions arrivés à l'océan Atlantique. Yesterday we ended way by we found ourselves in the ocean, Atlantic Ocean, with the angel. Vraiment, j'ai un problème à faire la récapitulation parce qu'on n'a pas assez de temps et on n'a que 9 jours et il y a beaucoup de choses à dire là-dessus. I cannot go backward because we don't have much time. Then there's a lot to talk about. Ceux qui n'ont pas suivi peuvent directement soit nous suivre sur notre chaîne Adam Ministry TV, là vous pouvez le voir sur internet, ou soit le suivre à la télévision, je pense, chaîne c'est quoi? Voilà, là ça passe souvent la nuit, vous pouvez voir aussi le matin et ça passe presque tous les jours. For those who miss something, just go straight to our channel, CATV Adam Ministries. Then you'll find out everything there. Voilà, aujourd'hui je commence là où on s'est limité. Today, let me start where we ended yesterday. Après avoir vu tous les événements que je vous avais dit hier, After seeing all those events, what I took yesterday, ce voyage, je le faisais avec l'ange du Seigneur. this trip I was accompanied with the angel of the L'ange Lord. m'avait dit maintenant que nous devons quitter cet endroit pour aller faire notre visite. Then the angel told me that let us depart from here and then visit somewhere. En ce moment, l'ange me dit, je t'amènerai au deuxième monde, dans le royaume satanique. At that time, the angel told me that let me take you to a satanic realm. Et tu verras des choses que tu dois rapporter aux habitants de la terre, car le temps touche à sa fin. What you're going to see there, take it to your beloved on her because time is up. L'ange, là, m'avait dit ceci. The angel said this to me. Donc, plutôt par ces paroles, nous sommes partis dans un endroit inconnu et jusqu'à ce que on est arrivé à l'océan Atlantique, comme je venais de le dire précédemment. By his word, we went to another place and then we found ourselves to the Atlantic Ocean. L'ange m'a dit que Satan a dans son autorité 3 niveaux de ses royaumes. Satan and his authority, he get three level of his Le kingdom. premier niveau du royaume de Satan, c'est dans les airs. The first kingdom of Satan is on air. Donc quand Satan a été chassé du ciel, donc de la demeure de Dieu, When he been chased away from heaven, il est resté dans le cosmos. he just stands on the cosmic plane. Apocalypse chapitre 12, le verset 3, la Bible dit, je vis un dragon apparu dans les ciels. And Revelation 3, the Bible says a dragon appear Et on le the sky. passage que nous venons de lire d'Éphésiens chapitre 6, il dit le principauté, les autorités qui sont dans les lieux célestes. And this verse is talking about authority, prince of darkness who are in the realm. Maintenant, avant que Satan parte pour combattre Dieu, donc il cherchait à renverser Dieu pour prendre son trône. Before Satan starting a war with God, he was just setting to take God away from his throne. Il a commencé d'abord par sa conspiration, gagner les anges pour que leur rébellion soit quand même forte. He just starting rebellion, then handing some angel on heaven so that he can stand with Mais his word. lorsque Satan avait échoué, When he just fell down, et les anges qui étaient corrompus avec lui, qui espéraient renverser Dieu, prendre maintenant le trône de Dieu, and with those corrupt angels together with him, ils étaient chassés du ciel, they were being chasing away from heaven, c'est-à-dire de la demeure de Dieu, parce qu'il y a beaucoup de cieux. which is where God staying.
Mais maintenant, lorsqu'ils sont descendus, When Jesus came down, il y avait un groupe des anges. there were a certain group of angels. C'est à ce moment-là qu'on les appelait les anges déchis, donc des gens que Dieu a rejetés. It's whereby they called them the rebellion angel, where they were Que forsaken by certains God. gens appellent des démons. Or, en réalité, les démons sont des productions des anges déchis. Mais je ne suis pas là aujourd'hui. Rebellion angels are not demons. Demons are just the Mais reproduction maintenant, of qu'est-ce qui va the, se passer? what is going to be happening. Certains anges déchis étaient déçus de ce que leur conspiration n'a pas tenu. Some angels were just desperate because of what they had done was D'autres not anges successful. déchis se sont séparés de Satan, sont allés dans d'autres galaxies. So that they separated with Satan, then went to another Un side. jour, je donnerai les témoignages si les anges déchis, je vais vous expliquer. The day I will give my testimony for those rebellion angels, and then I'll explain to Mais you maintenant, better. ceux qui sont restés dans l'autorité de Satan, Those who remain on Satan and under Satan avait authority, maintenant organisé son royaume. then he organized his kingdom. D'autres anges déchis sont restés dans les airs. Others remain on here. D'autres catégories des anges déchis sont descendus sur la terre, Others came down on earth. c'est-à-dire dans la création, dans l'univers. Some come in this creation, D'autres physical catégories des worlds. anges déchis sont descendus dans les eaux. Some went in water under. Alors, Satan a les royaumes dans les airs, il a des royaumes sur la terre et il a aussi des royaumes dans les eaux. Satan a kingdom on here, on earth, and in waters. Matthieu chapitre 24, Matthieu chapitre 4, Matthew 4, lisez le verset 1 jusqu'au verset 8. Matthew 4 from 1 to 8. Il montra à Jésus tout le royaume de la terre. Shows Jesus all kingdoms on earth. Ce sont ces royaumes-là que Satan gère sur la terre. It is his kingdom whereby is ruling Alors, on il gère earth. encore une autre catégorie de royaumes qui sont dans les eaux. Ruling another kingdom on water. Alors, mon expérience là-bas était de visiter le royaume des airs, le royaume de la terre et le royaume des eaux. Donc, ce sont des royaumes au pluriel parce qu'il y a beaucoup de royaumes. My experience was just to experience all those three kingdoms from here, Et maintenant, l'ange me dira, on earth and on water. voilà, les royaumes de la terre, Apocalypse chapitre 13. Kingdom of earth. Dans ce même Revelation chapitre 13, vous allez aussi lire le royaume de la terre, dont le diable est sur la terre et aussi sur les mers. Revelation 13, then there is a kingdom on earth and the kingdom of water. Alors il me dit, dans tous ces trois niveaux de ces royaumes, Telling to me on those three stages l'ange of du Seigneur m'a dit ceci: nous allons visiter 33 chambres de tous ces trois niveaux du royaume satanique. on those three stages of kingdom, we're going to discover about 33 rooms among all those kingdoms. Alors maintenant, Therefore, il me dit ceci: the angel said this. nous allons commencer notre première visite dans le royaume des eaux. Let us start our first one in the kingdom of water. Nous allons commencer notre visite dans le royaume des eaux. First visit in the kingdom of water. Nous sommes allés jusqu'à l'océan Atlantique. We went to Atlantic Oceans. C'est dans l'océan Atlantique que nous avons rencontré, comme j'avais dit hier, nous avons trouvé une sirène qui s'est baignée. It's whereby we meet that siren who was just bathing himself, Elle montrait ses seins aux hommes showing his breasts et to elle a people. professait beaucoup de paroles de malédiction. That you were kissing by his words. C'est comme si aussi derrière elle il y avait une trône. Il y avait un trône And behind that siren there were a throne. Alors maintenant, il y avait beaucoup de gens qui le servaient. Then people they were serving her, J'étais maintenant dans l'étonnement de le voir. being astonished to see that meme. Parce que je n'ai jamais vu une créature aussi immense telle que j'avais vu cette sirène. Because I've never seen and met that meme before. Alors l'ange m'avait dit ceci. Then the angel said this. Il me dit d'abord,
The angel says, le royaume des eaux, this kingdom's water, le diable l'a confié à la puissance féminine. the devil handed it to a woman one. Les esprits qui gèrent des eaux, des océans, des fleuves, des ruisseaux, des sources sont des esprits féminines. All those spiritual handles the water are a woman one. Il dit c'est par ces esprits des eaux qui viennent l'impudicité, débauche, le mensonge. It's there by a kingdom of water coming sexual immorality, sont des debauchery, and Ce lies. sont des actes qui enveloppent facilement les hommes de la terre. Are those kind of things that attach Parce to qu'un a human homme- being, because a human being, Un homme résiste difficilement à une femme par la tentation. a human cannot stand before a wife, a woman. Alors le diable utilise la puissance des eaux féminines maintenant. Il a confié le royaume des eaux à la puissance féminine. And the devil just handed that kingdom to a woman. Donc catégorie des démons et des anges, plutôt parlons des démons qui opèrent là-bas sont des démons féminines. Those kind of demons living there are the woman one. C'est dans ces royaumes des eaux que viennent les esprits que nous appelons des femmes et des maris de nuit. In that kingdom, whereby coming the men and spiritual women and Mais spiritual pendant que wife. l'ange était en train de me parler, Where angel are busy on explaining to regardait me, cette sirène était en train de s'exhiber. we're busy watching this meme who is showing up herself. Là, nous étions arrivés à Mwanda. Then we reached that Et city, on Wanda, voyait cette femme, donc la sirène là, au milieu de l'océan. seeing the meme inside the water, in the C'est à ce middle of moment-là the water. maintenant Therefore, que je vis de gros navires venir accoster. it's at that time then I saw boats Et c'est à coming ce and moment-là standing. que de grandes personnalités, même de notre pays, descendaient maintenant pour aller vers la sirène. Whereby all our authority on this earth, they were J'ai vu coming out beaucoup des and autorités, going to the beaucoup de meme. politiciens, beaucoup de célébrités, beaucoup de pasteurs. Political people, stars and pastors coming down and going to visit the meme. Tous ils descendaient de leur navire Coming down from pour check aller out à la for the boats, rencontre de la sirène. then to meet the meme. Mais maintenant, ils étaient en train de le louer Then et de l'adorer. they were praising her. Ils disaient gloire à la reine. Glory to the Ils disaient gloire king, à la reine des eaux. glory to the king of water. Ils disaient c'est toi qui accordes la liberté, le pouvoir et la domination. By you we have freedom and Nous régnerons Liberty. pour ces royaumes et nous dominerons la terre. we're going to rule in this kingdom and dominating the Après, earth. j'ai reconnu beaucoup de gens que je ne peux pas citer pour Acknow- éviter des ennuis. I acknowledge many people on earth, but I cannot Maintenant, name them. ces gens-là avaient des livres dans leurs mains. Those people handed book on Quand their ils disaient hands, gloire à la reine, where they were just praising the chacun queen, d'eux offrait des cadeaux à l'océan. and they just giving gifts to the Ils versaient ocean, comme des parfums, je voyais beaucoup de choses. like a perfume, many things, many gifts. Je voyais beaucoup de femmes qui sont aujourd'hui dans des postes très élevés. Many women being authority on her, on Ils this jetaient des earth, parfums, le parfum là que nous connaissons souvent. Beaucoup de parfums que je peux aussi citer. carrying perfume to that meme, Je vis des poudres aussi qu'on jetait là-bas. and powder also. L'un des poudres aussi que les gens utilisent à chanteur. One among it a chanter. Je voyais beaucoup de parfums aussi qu'on versait là-bas. Many perfume, On versait ces parfums à l'océan. many perfume in the oceans. Donc, chacun d'eux avait l'obligation de verser, de donner des cadeaux à la reine pendant que la reine était en train de s'exhiber. Each of every man is supposed to give a gift to Je a voyais des woman faux d'étain qu'on while appelle the queen XXL. was showing herself. Les femmes, vous les connaissez, hein? XXL, quelque chose comme ça. Je voyais, on prenait ces faux d'étain là, on les jetait à l'océan. I can see that powder and foundation and throw it in the ocean. Chacun devait offrir quelque chose qui avait des codes sataniques. Each and every one had something to throw in the water with named by satanic codes. Donc, tout ce qu'on devait donner à la reine devait avoir au préalable des codes sataniques. Each and everything that you're supposed to handle to the queen supposed to have a code, a satanic code. Alors, ils étaient en train maintenant de verser cela dans l'eau. Then they were busy throwing it on water. Et la reine continuait à s'exhiber. Then the queen was busy showing himself. Maintenant, ils avaient des livres dans leurs mains
handle books on their et il hand, répétait des prières. repeating some Mais prayers. il répétait des prières sous forme de parler en langue. Repeating some prayers, something like tongues. Et majoritairement, c'était des langues aussi auxquelles nous écoutons beaucoup de gens parler ici. Yes, some among all those tongues we C'est pourquoi l'ange hear m'a dit it on ceci. earth. Then the Si tu angel n'as pas told le me, don de parler en langue, if you tais-toi. don't have that gift of speaking in Dieu tongues, ne t'a pas donné ce don-là, n'allez même pas l'apprendre quelque part. God did not giving you that gift of speaking in Par tongues. ces Don't even try. apprentissages, beaucoup de gens ont parlé des langues des démons. By sans you le savoir. trying speaking in tongues, many people are speaking demon's tongue. Il versait beaucoup de choses dans l'océan. Then pouring things on Chacun oceans. remettait quelque chose de précieux qu'il possédait. Each and every one just pouring Et surtout plus something, des choses qu'on utilise à des rituels a sataniques. greater thing, but they using in their rituals. Je vous dis beaucoup de choses, Many things, beaucoup de sortes de parfums many perfume, que les gens utilisent. oh, that we are busy using here. On les versait dans l'océan. Then we're busy storing Il y it avait on aussi ocean. certaines laits de beauté qu'on versait dans l'océan. Some lotion also, they pouring it on Ils devaient le ocean. verser dans l'océan. Some lotion also pouring on the ocean. Alors pendant qu'ils faisaient ces pratiques-là, While those guys busy doing what they're doing, soudain, suddenly, un vent impétueux souffla then the wind blow. et l'océan s'ouvrit. The wind blow and ocean Pendant be que open. l'océan s'ouvrait, When the ocean be l'ange open, m'a dit ceci. the angel said this. Celle-ci que tu vois, c'est la reine des eaux. The one that you notice is the C'est queen elle of qui waters. reçoit toute la gloire des eaux. She's the one who receiving all the glory in waters. Tous les accidents qui se passent dans l'océan, All accidents tous in les gens qui here, meurent, all people dying in water. souvent il envoie des sirènes pour captiver des âmes She's the one who's making it et le to rendre capture ses souls. serviteurs. Then let them to be De milliers de the- personnes her étaient à son servants. service. Thousand and thousand people C'était are des gens saving her. que lui il avait tués et qui devaient lui servir. Are those people that have been killed in water is supposed to save Mais her? maintenant, lorsque l'océan s'ouvrit, When the oceans be open, je vis des êtres apparaître. I can notice some. Parce que lorsque l'océan s'ouvrit, When the ocean be il open, y avait une grande ouverture. then they just a wall. Et devant cette ouverture, deux êtres apparurent. And not this all, the two Se human beings tenir à are côté de l'un à standing. l'autre. One in the right side, another one in the left side. L'un portait sa robe qui était transparente, One just wearing the garments was being shown. qui montrait ses parties intimes. The garments were being shown. Et l'autre aussi, Another one qui portait sa robe noire, wearing also a black garment. tous deux étaient devant et faisaient des incantations. And those two people, they are just doing incantation. Alors pendant qu'eux faisaient des incantations, While they're busy doing les those, satanistes qui étaient à bord de la rive devaient maintenant continuer à donner des louanges et des adorations. all those satanic people coming, they're supposed to praise and worship the queen Ils devaient of continuer waters. à lui rendre gloire. Praising the queen of Après waters. quelques minutes, la reine des eaux disparut. After some while, Parce then qu'elle, she l'ange me dit, disappeared. apparaît souvent pour recevoir des cadeaux. She just appeared and then to receive gifts. C'est pourquoi chaque fois que l'ange m'a dit, on veut construire un pont, Every time the angel told me, every time we want to une build route qui the traverse soit l'océan, fleuve, ainsi de suite, or a way going through by water or il est somewhere, toujours recommandé de verser des choses. it's allowed us to just throw things On doit donner in certains there. cadeaux de bière, ainsi de suite. Yeah, pouring things on water. Ce sont des signes à la vénération de la reine. This is way by you praising that queen in water. L'ange me dit, elle partage aussi sa gloire avec la reine du ciel. And then the angel says she's also sharing the glory with the queen of skies. Souvent, lorsque les gens arrivent peut-être dans une église qui est quelque part ici, When people are just reaching some church around here, il y a une grotte, on met statue d'une femme, yes, a statue, women statue les gens around a partent church. là-bas et se prosternent. People going there and bow down. Directement, ils louent la reine du ciel. Then when they just bow down, they just praise the Mais qui queen est of codé aussi à la sky. reine de la mer. Yeah, whereby they working together to a queen of water also. Alors, je continue. Then I carry on with Lorsqu'elle a my, reçu ses cadeaux, elle disparut when she just received all those gifts and she disappeared. et partit. She left.
Mais maintenant, ceux qui étaient restés là, dans cette ouverture, Those who remember in that gate, in the les wall, deux êtres qui apparurent, ils avaient vraiment de formes mystérieuses. all those people who appear, they were just Que funny look. je ne vois pas comment les décrire. I can't even describe them. Ils dirent aux hommes qui étaient à bord Telling all those people around qu'aujourd'hui, today, il est censé d'entrer dans l'océan all who are allowed getting in ocean, que des anciens membres all those holder members et de nouveaux adeptes qui doivent être initiés. and the newcomers who supposed to be initiated. Lorsqu'ils dirent cela, When they say, les hommes de la terre then those people come back, répétèrent encore: repeat it again. gloire à la reine des eaux. Glory to the Queen of Nous Water. régnerons et nous gouvernerons la We're terre. going to reign and gather the Alors, earth. ils dirent encore: Then they say again, chacun de vous entrera par rapport à sa fraternité. each and every one going through according Donc, to his la father. fraternité qu'on parlait de là-bas, on parlait là-bas, The fathers, what they were talking about, c'était les there, sectes occultes de ton appartenance. it was that they sect where you belonged Et la raison auquel tu veux entrer là-bas. and the reason why you want to go through. Et chaque personne qui devait entrer Each and every one is supposed to go devait through. maintenant donner le code, le mot de passe de la fraternité auquel il appartient. You're supposed to give a password from whereby you belong. Et ils devaient maintenant connaître ces codes-là. Then they're supposed to know it. Si ça répondait avec ce qu'eux possédaient, If this password going ces to derniers answer, étaient autorisés d'y entrer. and then if this password going to be answered, Alors then les you hommes get n'étaient pas in. obligés d'entrer en regardant là où ils entrent. You cannot enter and facing where you Ils going. entraient toujours en regardant la terre. Then you enter there and by Et the back. pendant qu'ils entraient à l'océan, chacun d'eux professait encore des paroles de malédiction. While they're busy entering, those people kissing on Ces this wave. occultistes entrèrent et ces satanistes. Those satanic people and occults C'est alors entered que l'ange inside. me dit d'y entrer aussi. Then the angel say, "Let us go in also." En ce moment, nous vîmes entrer ensemble Then we enter. et nous fîmes retrouver à l'intérieur. We found ourselves in there. Chose étonnante de ce que j'avais vu là-bas. Astonishing what I found there. Il y avait un royaume sous l'océan. Yes, a biggest kingdom under the water. Des images. J'ai besoin des images. Il y avait tout un royaume sous l'océan. A kingdom under the water. Un grand monde. A biggest one. Ça semblait comme si je me retrouvais dans la terre ferme. Look like I found myself here. Comme un monde réel tel que nous sommes. It was like it's real. Donc, That rien ne montrait qu'on était sous l'eau. so nothing was noticed that I was in under the water. Rien ne montrait qu'on était sous l'océan. Nothing noticed showing that I was under the water. Rien ne prouvait qu'on était sous l'océan. Nothing can notice that I'm here Donc c'est under comme the si water. seulement on s'est retrouvé encore sur la terre parce qu'on était vraiment réellement dans un monde. It's like I found myself here on earth Non, because tournez it le was chat. a Tournez le really chat comme ça, comme ça. Non, non, comme ça. Je dois rester ici. Voilà, je continue à dire. let me carry on. C'est comme si nous étions dans un monde réel. It was like I'm in a real world. Donc c'est comme si je quittais seulement les Congo, je suis allé en Brazzaville. It's like I just left DRC and go to Donc il n'y Congo avait Brazza. rien à soupçonner qu'on était à l'océan. Nothing suspicious. Chrétiens, Christian. des villas, des maisons, des autoroutes, des Houses. voitures de luxe. Houses. Et certaines Luxury. voitures, Cars. sur la terre, on ne l'a pas encore. Some cars, we don't have it here. La technologie de là-bas est trop avancée que notre technologie de la terre. A new technology. Alors, j'étais étonné de voir, car je ne comprenais pas ce que je voyais. Then I was very astonished L'ange because me I dit was not ceci. to realize what I was seeing. Il me dit, cher frère, Then the angel called me, brother. ne sois pas persuadé en ce que tu es en train de voir. Yes, don't be astonished about what you C'est un see. royaume mensongère This thing is not real. où le diable l'a créé pour mentir aux hommes qui viennent ici comme si
Ici aussi, il y a une vie, vous pouvez quitter la terre et vivre ici. Whereby the devil just make it real, where he's lying people. Il me showing dit, ce people n'est that pas un monde réel. it's not real, this kingdom. Ce n'est pas un monde It's réel. not real, this C'est un kingdom. monde de mensonges. It's a kingdom of Il me dit, lies. Satan est le père des mensonges. Satan is a father of lies. Il a créé ce faux paradis pour séduire les habitants de la terre. Creating a false paradise so he can seduce people on Et earth. ce faux monde pour séduire les hommes. A false world seduce people on earth. Il a créé ce faux monde pour détourner les hommes de la terre. Creating this false world so that he can dispatch people on Mais earth. c'était, je vous dis, c'était un grand monde comme on ne peut pas l'expliquer. But it's the way I can see it is feeling like it's Il y real. avait des milliers d'hommes là-bas. Thousand people Des gens qui living marchaient there. entre eux, des gens qui se parlaient. Busy talking, busy Donc, doing. c'est comme si on est dans un monde réel, comme si on est à bon marché, comme si on est en ville, comme si, je ne sais pas, comme si on est où. L'ange me dit, ne te détrompe-toi, c'est un monde de mensonges. It's like our visiting our city here in town. Un And the monde angel créé said- par le diable pour tromper les hommes. and the angel told me this is a liar. Je Don't voyais just des be soldats. attracted to it. Je voyais des civils, Can see je voyais des soldiers, enfants, see je voyais des gens avec leurs voitures. people driving cars. Il y avait beaucoup de gens là-bas. Many people there. Mais chose étonnante, j'ai aussi reconnu certaines personnes qui sont mortes. Then I can find this and notice some people L'ange who me dit- dead along. Certains gens que tu vois ici, Some people that you are les démons seeing. portent leur image Demons that just killing the pour images. tromper les nouveaux adeptes. Lying those newcomers. Que tu vois, un tel aussi était mort, il est maintenant ici. Then when they just come, you say, Mais such were certaines dying, then you personnes sont can see. réellement là-bas. But some that real for real Ce sont there, des gens qui ont vendu leur âme au diable. that so those one who sold Ils devaient themselves vivre 40 ans par exemple sur la terre. supposed to live for 40 years on Lorsqu'il est earth. allé dans l'occultisme, When he went to occult, on a abrégé ses jours où il a vécu 30 ans sur la terre. then he cut off his Et il va belongings. continuer son 10 ans là-bas comme un esclave. Then the rest of the year is going to continue there like a C'était des slave. milliers d'hommes. Thousand people living Aujourd'hui there. n'était pas la lumière, mais la lumière. Ça va déranger? C'est trop sombre comme ça. Ça va déranger, Gradin? Bon, comme ça un peu ça va, non? Ça dérange toujours? Bon, d'accord, on fait comme ça. Mais maintenant, l'ange était en train de m'expliquer. Look, the angel were busy explaining to me. Il me dit ceci. The angel said this. Ici, c'est un grand gouvernement satanique. Look, this is a greater satanic government. Un grand gouvernement satanique qui opère dans cet endroit. Greater government satanic. L'ange m'a dit quelque chose qui m'a étonné. Then the angel said Il something me that I dit was ceci. shocked. He said this. Ici, ils ont leur gouvernement, Here they have a government, des institutions bien assises. well institutions. Ils ont des prisons, ils ont des écoles, ils ont des universités, ils ont presque tout ce que les hommes ont sur la terre. They have prisons, schools, and university. Everything that you can find on earth. Et tout ce gouvernement d'iniquité contrôle maintenant ce monde-là. All those governments of iniquity Ils ont controlling des this lois, world. ils ont des justices là-bas. They have law and justice there. C'est un royaume qui contrôle tous les systèmes. It's a kingdom that's controlling all systems. Il me dit, ici viennent beaucoup de professeurs des universités, Here comes some professor from university. beaucoup de politiciens, beaucoup de ministres, beaucoup de députés, beaucoup de pasteurs qui partent là-bas pour chercher du pouvoir. Some political pastors, ministers going there to just be and be Beaucoup de powered. personnalités partent là-bas Many authority goes there. à la recherche du pouvoir et de comment régner sur la terre. Being empowered and how to rule on earth. Je voyais beaucoup de choses maléfiques. And then I can see all malefic things. Il me dit encore ceci. Again, the angel says, Lorsque vos entreprises d'assainissement des eaux potables, donc, régie des eaux, ainsi de suite, all those companies working with water on on ne earth, veut pas citer l'entreprise quelconque,
I'm not going to name Mais toutes les this. entreprises des assainissement d'eau potable All those companies for water ont on des earth, cautions qu'ils versent dans l'eau parce qu'ils prennent quelque chose qui appartient dans ces royaumes. they also pour something when they want to take water from you guys on earth. Et ils ne peuvent l'avoir que sous l'autorisation de la reine des eaux. And they can only have water if the queens allow them to have it. Ils utilisent beaucoup de choses de la terre. And then they're using many things from Et earth. ils sont producteurs de beaucoup de choses que les hommes utilisent de la terre. And then they are producing things that you guys are using on earth. Avant que vous ayez un plasma sur la terre, là-bas il y avait déjà des plasmas. Before you having TV, there were TV already. Toutes les voitures de marque que nous avons sur la terre étaient déjà là-bas. All those Lexus cars before coming on earth, they there on earth on water. Tous les armes que nous utilisons sur la terre viennent déjà là-bas. All those weapons, the clean one, when before you Là-bas, guys eux using l'utilisent it, d'abord, coming ils ont from fait here. l'expérience, après ils vont l'envoyer sur la terre. They just try it, using it before sending it to you. Je voyais des routes et des autoroutes presque partout. I can find the way. Il y avait des Highway, bâtiments partout. freeway. Alors l'ange me dit ceci. Then the angel told me, Mais je vais t'amener d'abord quelque part let me take you something où before. tu vas voir beaucoup de choses abominables. When they're going to see Parce que cet endroit abomination, vraiment faisait ressentir la présence de la when sorcellerie. you're going to see abomination, whereby you can find the Il y avait witchcraft beaucoup de forces du mal qui régnaient dans cet endroit. unclean forces rule that Alors place. l'ange me dit maintenant de m'amener quelque part. Then the angel said, let me take you somewhere. Il me dit je t'amènerai dans la voie où empruntent beaucoup des hommes. I'm going to lead you whereby many people Je are t'amènerai living. d'abord là où les gens viennent chercher du pouvoir. I'm going to take you whereby people just come to shake Moi je ne powers. connaissais pas cet endroit, mais lui connaissait Did l'endroit. not know the place, but him knows. Parce qu'il y avait beaucoup de routes devant nous. Because there were many ways. Et routes lui m'avait come. maintenant montré la direction à prendre. Then show me direction. Nous avons commencé à marcher avec l'ange. Then walking with angels, Et nous sommes arrivés quelque part. reaching somewhere. La route où nous avions emprunté The route where we came et by, où nous étions arrivés, where we take the, il y avait une grande route encore. and there were a greater Il me freeway. dit ici c'est le quartier général de tous les loges qui sont sur la terre. And the angel told me this is a great city Toutes whereby les sciences occultes que vous connaissez sur la terre, all those occults les living messages here, de Graal, les primacuria, c'est nombreux. Primacoria and so on. Ces sciences-là, All those satanic leur sciences, quartier général c'est ici. all those satanic sciences. This On is continue a- à marcher a avec great l'ange. city. Then we carry on going, On continue à marcher avec lui carry on walking. jusqu'à ce que nous sommes arrivés quelque part. Then we found ourselves somewhere. Nous avons vu une grande salle. Then we saw a great Et wall. au-dessus, on avait écrit quartier général. And then on top, Maintenant, they just l'ange say, était en train de m'expliquer. and the angel just explained to Il me me. dit, ici, c'est le quartier général. And then here is a great city. Ils ont pris le système qui se passe ici, ils l'ont amené sur la terre que vous appelez le communisme. Vous le savez bien, où on rassemble toutes les religions de la terre. They took a system from here and they bring it there where you guys living way by Mais they maintenant- just assembly all the L'ange me dit là-bas, ils s'unissent encore maintenant pour revoir leurs objectifs. thereby they just rule themselves a way to find out the aim. Il me dit quoi que sur la terre, ils opèrent d'une manière diverse, mais ils ont toujours des objectifs communs. Although on earth they just working in one way and another, but they have a common Il one. me dit encore ceci. La Again, the diversité angel de said, toutes ces sciences occultes sur la terre the one way another of all those cults on earth détermine leur pouvoir de domination et d'assujettissement des hommes de la terre. determine how they are powerful and how they ruling people on earth. Alors il me dit, nous sommes vraiment en retard, nous devons entrer à l'intérieur. Say that we are late. Parce que Let us bientôt go ils in. vont finir leur réunion. Because soon they're going to finish the Mais meeting. quand nous sommes entrés à l'intérieur, When we enter inside nous allons the trouver hall, de milliers d'hommes à then l'intérieur. I'm going to find thousand De people. grandes personnalités de la terre étaient assis à l'intérieur. Greater people and authority being sitting down Ils inside étaient the assis hall. par rangées.
Yes, sitting in the wall et by assis a aussi rank, par rapport à leur grade. sitting according to their authority. Dans cette salle étaient composés tous les sectes de la terre. In this wall are all those sects on Au earth. premier rangée étaient assis des pasteurs. First rank is was Donc the le pasteur occupait la première place. first line was pastors. Ainsi d'autres religions après. Or those religion coming Et les after. derniers maintenant étaient des occultistes. The last one come the all occults. Et ceux qui clôturaient étaient des sorciers. And others coming after occults are L'homme witchcraft. expliquant maintenant la catégorie des personnes qui étaient là. The way he was just naming all those Parce people among their que pastors. d'autres avaient vraiment la forme humaine. And others he just like look like a human being. Et certains parmi eux n'avaient pas de forme humaine, étaient à des formes des démons, des esprits maléfiques. Some they were not looking like a human being, they were just looking like a demon. Alors l'ange me dit ceci. The angel said this. Certains là que tu vois, ce sont des hommes que tu avais vus au début qui sont venus en réunion. Some can notice there are human beings coming to Ce this que tu vois sous meeting. forme des esprits, ce sont maintenant des démons. Those who find it saying that a spirits are demons. Il dit chaque occultiste détient quelques légions de forces maléfiques qui l'accompagnent dans sa mission sur la terre. Each and every occult have his demon who's accompanying to accomplish his mission Donc, on par earth. exemple, lorsque quelqu'un part dans l'occultisme pour chercher la protection, When you go to a cult to look for something on to lui protect donnera you, certaines catégories des esprits démoniaques qui vont le protéger. they're going to handle to you such spirits who are going to protect you. Je parlais un jour avec un homme de Dieu. Busy talking with a man of God Il one m'a dit day, ceci. told me this. Il se disait toujours dans son cœur, Inside him, he was just saying, dans un régime déjà passé, yes, in the previous il me dit, si je government, rencontre ces messieurs-là, je vais lui demander l'argent. say, Vous savez, non? Vous comprenez la the day personne, I hein? met this person, Que I'm tout le going monde to ask dit, si him je le money. vois, Each je and vais lui everyone demander say, l'argent, moi. if I C'était just à l'époque, meet him, dans I'll notre ask, régime, le I'll régime ask déjà money. précédent. I'll ask money from him. Si je rencontre seulement cet homme, If I just meet him, parce que cet homme-là, on chantait pour lui, vous connaissez à l'époque. Je ne dis pas de citer son nom, vous connaissez seulement. Alors, ce pasteur-là avait rencontré cet homme. Et cet homme-là lui a dit, mon fils, tu m'as beaucoup cherché, que dois-je faire pour toi? Le pasteur a oublié ce qu'il voulait demander. Il a commencé à dire des choses qu'il ne pouvait pas dire. Mais quand cet homme est parti, il s'est souvenu, il a dit, oh, mais je pensais lui demander l'argent. J'avais dit que cet homme va résoudre tous mes problèmes. Mais comment j'ai oublié? Ce sont des catégories de forces maléfiques qu'on donne aux certaines autorités how I forget to ask money from this man. qui exercent la domination sur les hommes. There are some spirits that handed to you for Donc them vous pouvez to, le voir to comme exist. ça, vous perdez vos raisonnements, après vous allez vous souvenir, il est déjà passé. You can just meet him and forget everything, and you come in yourself Est-ce que when vous just comprenez? pass away. Alors maintenant, il y avait ces catégories-là des esprits-là. Such of spirits, Il dit, ils sont au service de quelqu'un, mais la personne n'est pas disposée pour assister aux réunions aujourd'hui. C'est pourquoi il a envoyé ses acolytes, ces démons qui sont à son service, d'aller assister aux réunions pour lui faire un rapport. the owner of this spirit is not available to assist to the meeting. The reason why he sent this demon, then he's going to handle him. Bon, tel que vous voyez maintenant, how lorsque nous nous this sommes is entrés, working. The way we see, when we get la in, porte était de l'autre côté. this is the gate, the main gate. Et nous nous enter. sommes juste venus se tenir à côté encore. Then we just come at the other side of the corner. Et celui qui était devant était maintenant un ange déchu. The one was leading meeting. C'était lui. This C'était lui Angel. qui présidait la réunion. is the one was leading meeting. Quand nous sommes arrivés, When we just enter, écoutez ceci. look. Pendant que aussi l'ange était toujours en train de me parler, donc l'ange me parlait et on continuait de voir. Then the angel will busy explaining to me. Then we're busy seeing also what is happening there. Alors lorsque nous sommes arrivés, When we reach a place, l'orateur là qui présidait la réunion ces jours-là, the one was leading the meeting. écoutez ce qu'il va dire. Look what he's going to say. Donc nous sommes arrivés au point, comme je venais de le dire, ils terminaient déjà leur réunion. We just found where the such finished the Ben, meeting. maintenant, il s'adressait au pasteur. Then this angel were busy talking to a pastor. Il a dit pour vous, le pasteur, You pastors, il a dit vous avez besoin de certains outils pour mieux faire votre travail. you need some utensils for you to do well your work. Parce que le pasteur là, on les écoutait, il demandait plus de pouvoir.
because all those pastors are just asking for power. Je vous dis, si je cite les noms, vous allez regretter. So if I just name them, you're going to regret yourself being Alors ces deceived. pasteurs avaient toujours besoin de plus de pouvoir. Those pastors needed power. Il leur a dit, j'ai écouté votre demande. And then the leader said that I hear you. Bon, pour la réunion d'aujourd'hui, vous avez besoin de certaines choses pour vous aider à votre travail. For today's meeting, you just need some Il dit, utensils premièrement, so that you can do your work. Vous avez besoin de bagues. First of all, you need ring. Vous avez d'abord besoin de bagues. You need rings. Vous connaissez tous ces bagues, non? You know all those rings. Vous le voyez chez beaucoup de pasteurs. Moi, bague mo galati bague mo ezana mo mutumo ya mwindu boy. You can find it to many pastors. J'avais quelques photos de certains pasteurs, je voulais projeter, que j'ai vu là-bas aussi. Et aussi sur la terre, ils ont ces bagues, mais on évite des ennuis. I had some images of some pastors who handle those rings, but Je suis I fatigué cannot. des affaires de justice à tout moment. I'm very tired going J'ai in court. changé ma méthodologie du I'm travail. very tired going in court every Bon, time. voyez, il y avait des sortes de bagues. Those kind of rings. Oui, je vois certains jeunes aussi dans la rue le portent. Bon, parfois ils sont ignorants. Some young also wearing this ring, but they are ignored. Mais je ne crois pas à un pasteur atteint un niveau, avoir une grande église. Il y avait un pasteur. Le samedi, je serai avec un père ici qui va venir nous voir. Un jour, il m'a dit, il y a un pasteur qui s'intéresse à écouter aussi ton témoignage. Il m'avait appelé, allons lui voir. Nous sommes partis voir ce pasteur. Nous l'avons trouvé, il portait ses bagues ici. I just can't go and visit some pastor, and then when we reached the place, I found him wearing this kind of ring. Son église, The ils ont church. raconté ici, moi, bon, je laisse tomber. The church is around there, way by this bakery. Alors le pasteur lui a dit, bon, tu m'avais appelé, tu avais besoin du prophète Aston, bon, comme moi je le connais, c'est la raison que je l'ai amené. Pendant qu'on parlait avec cet homme-là me parlait, il pointait toujours son bague devant moi comme ça. The way we were busy talking together, the pastor was just facing to me this ring, Celle-ci. this one. Et moi je voyais quelque chose comme des éclairs sortir. Then I was just found this that like lighted. Il m'a dit, l'homme de Dieu, ton témoignage m'a beaucoup impacté, m'a beaucoup touché. En tout cas, on va organiser un programme. Then Et moi, je dis dans mon cœur, jusqu'à ce que le Seigneur reviendra. And we were on busy va pas flattered organiser. Et to be jusqu'aujourd'hui, on a mis les flattered jours, la date, l'heure qu'on n'a jamais réalisé. Yes, we never meet again. Alors, ils avaient besoin de ces bagues. Then they needed all those rings. Ces bagues ici, c'est la communication de la malédiction aux hommes. Those kind of rings are just cases. Chaque fois qu'il y a il vous Preaching, montre la direction de ces bagues. showing your rings, Il communique la malédiction à l'assemblée. communicating cases in people's Donc, gods, Et communique maintenant la malédiction aux hommes. communicating cases in Il dit, vous people's avez gods. besoin de ces bagues ici pour vos rituels. Then he said that you need this rings Parce que la for force your de leur service. royaume là-bas, c'est lancer plus de malédictions aux hommes. You know, there it's just about kissing people. Mais d'autres bagues. Tu n'as que ça? Wow, je pense avoir oublié d'envoyer d'autres. Bon, je pense que tous les bagues sont ici. Ramenez le signe là des francs-maçons. Il y a aussi quelques bagues qui sont comme ça. Les bagues nous sont en arabe. Some rings also have this sign. Maintenant, ce bague montre l'appartenance This- de loge auquel appartient ces derniers. This kind of ring is just showing where you belong. Et ce bague a pour objectif de communiquer la malédiction à l'assemblée. Yes, this ring is just for him to communicate the cases in the people God. Donc chaque fois qu'il vous montre la direction de son bague, c'est-à-dire il vous communique la malédiction. Each and every time he's showing you your ring, it means that it's communicating your curses. Mais il disait maintenant chacun aura quelques bagues par rapport à sa fraternité. Then he said that each and everyone is going to have some ring according to your Certaines bagues sont belonging. pour telle fraternité, par exemple Maïkari, Prima Curia, franc-maçonnerie, ainsi de suite. This kind of ring belongs to such sect.
Il y avait beaucoup Maikari, de Fatma responsables, Saneri, de Rose grandes Cole. célébrités de la terre qui étaient Yes, là-bas. all celebrity, authority, ministers in there. Alors chaque fois que ces démons parlaient, devant lui, il y avait aussi un tableau. Each and every time when the demon will be speaking, there is also a Tout ce board qu'il before disait it. s'affichait dans ces tableaux. When you were busy talking, then it was written Il leur on a the dit board. encore, Then he say again, vous aurez besoin de chaînettes. you need necklace. Les dernières photos que je t'ai données avant de monter ici. Chemise pembe, chaînette Mobachewa. Vous aurez aussi besoin de chaînettes. You also need necklace. Pas toujours trouvé. Pas encore. Bon, si tu n'as pas trouvé, viens prendre. Bon, je vais seulement expliquer et vous allez comprendre. Let me just explain, then you understand. Tu dois me remettre parce que je prends mes versets. Voilà. Vous allez voir, il y a aujourd'hui des pasteurs, des prophètes. You find out about pastors and prophets Ils portent certaines chaînettes comme ça. wearing some necklace. Pour moi, la chaînette, c'est un A long chain, a long necklace, chaînette qu'on dit sacerdotale. a long necklace calling a sacerdoce one. Voilà. C'était ces catégories de chaînettes que j'avais vues. A kind of necklace that are found there. Surtout beaucoup de jeunes sans révélation Many young without revelation. pensent que c'est ça les sacerdoces. Many young without revelation, knowing that this is a Alors il leur a sacerdoce. dit, vous aurez aussi besoin de chaînettes. Say to them that you also need necklace. Il a dit encore, vous aurez besoin de grummettes. Say also you need bracelets. Il y a beaucoup de sortes de grummettes qu'ils utilisent. Many kind of bracelets. J'étais maintenant étonné puisque dans ce monde, sur la terre, je connaissais plusieurs qui utilisaient ces choses-là. Then I was shocked because I know many pastors who's using those things. Il a dit, tout ce que je vous donne, ces bagues ont pour objectif de communiquer la malédiction à la foule. Each and everything that I'm handing to you is just to curses Et c'était people. aussi en réalité des bagues de la prospérité maléfique aux hommes. In reality, it's just kind of a ring which is prosper you. Ces bagues aussi servaient à attirer plus de foules dans leurs églises. This ring also is allowing you to attract Il leur crowds permettait aussi d'opérer beaucoup de miracles. and operating miracle among people. Il leur a dit aussi, vous aurez besoin de ceintures. You need also belts. En tout cas, les frères aujourd'hui, Brothers today, vous voyez, hein? can you see? Ce sont des ceintures. A kind of bells Batiaka ngo lokwa mo mutu moko ya aigle. looking like eagle Diminue un peu. heads. C'est un peu flou, on ne voit pas bien. Bon, on passe seulement, laisse tomber. Voilà, il leur a dit, vous aurez aussi besoin de vêtements sacerdotales. Then that angel said, you also need a garment. Vous aurez aussi besoin de vêtements sacerdotaux. You Vous aurez also, beaucoup de vêtements. you also need a garment. Après, il sacerdoce leur dit garment. encore, Then again, vous aurez besoin de fioles d'huile. you also need a oil. Je ne dis pas que l'huile d'onction est mauvais. I don't say the Mais anointing là-bas, on oil, devait aussi leur donner cela. Il a but dit, vous aurez they, besoin de fioles d'huile You pour opérer also- certains miracles. you also need the anointing oil for you to operate such miracles. Il dit, vous aurez aussi besoin de cornes. Vous connaissez le corne. Le pasteur est allé là acheter en Israël. Il l'a amené ici pour opérer quelque chose. Then you Vous aurez also besoin de need a cornes. corn. Vous aurez besoin de sel.
You also need salt et beaucoup de vêtements sacerdotaux. in a sacerdoce garment. En réalité, le diable ne fait que copier ce que Dieu avait aussi institué à l'époque à la In Bible. reality, the devil is just copying what has been done. Vous allez voir comme Samuel avait utilisé les fioles d'huile lorsqu'il est allé oindre David. Then you can notice Corn that d'huile, Samuel plutôt. just used a corn of oil then to anointing David. Un roi chapitre 22, le verset 11, on parle des rois Sédacia lorsqu'il était aussi allé. Le prophète Sédacia, quand il est allé parler aussi au peuple de Dieu, prophétiser sur les rois d'Israël, et il y a beaucoup de choses à parler là-dessus. Many things in there. Maintenant, après les avoir confié ces choses-là, After handed to them those things, il leur a dit, aujourd'hui je vais vous communiquer certains enseignements que vous devez enseigner dans vos églises. then he said that today I'm going to give you some preaching that you're going to be preached on Il dit, your ces church. enseignements seront des codes pour s'unir avec les hommes, prendre le pouvoir sur les hommes, contrôler leur vie, dominer leur existence sur la terre. This such of preaching is that you're going to rule people and taking their life, taking back on it. Voici les enseignements que j'ai vus là-bas. Look kind of preaching that I found there. L'ordre de Melchisedec. Order of Melchizedek. Vous connaissez les enseignements sortis de ton corps. You know this preaching of coming out from your body. C'était des enseignements qu'on a beaucoup parlé ici à la ville de Kinshasa. Kind of preaching people have been talking about it Un here in chrétien city. doit être aussi capable de quitter son corps et de faire des voyages astrales. You Christian, you can also leave your body and Alors, go. ce sont des enseignements occultes. Are those occult preaching L'invocation des anges. to invoke angels? Je vous dis seulement ce que moi j'avais vu là-bas et je ne commente pas. I'm just telling you what I saw. No comment. On les a dit d'enseigner sur l'invocation des anges. Telling them to preach about invoking Regarde la Bible. angel. Look Il n'y the a Bible. aucun verset de la Bible No verses in the Bible qui enseigne les chrétiens teaching Christians d'invoquer les anges. to invoke angels. Mais si vous regardez bien, But if you just ce look sont des carefully, enseignements tirés des cabales juifs are those kind of preaching et from de certaines Kabbalah pratiques too, de loges. and the certain practice Le from the pasteur est en train de lodges. prêcher, il dit, j'appelle l'ange de la bénédiction de se tenir ici. Je commande l'ange de ceci. Je commande l'ange de ceci. Ce sont des enseignements qu'on recevait là-bas. On les enseignait ces choses-là. But pastor preaching saying that I'm calling an angel of such, I'm calling angel of such, I'm calling angel of such. Are those preaching that they have been teaching them? Il y avait des Hey. enseignements comme le mystique de la Trinité. All those preaching by Trinity mystic. Il y avait certains enseignements que je vis comme atteindre l'autre élevé. Then another one is that how to reach the upliftment. Alors écoutez bien, Listen. on les a aussi donné les enseignements de la repentance. They also give them repentant Mais preaching. leurs enseignements de repentance n'étaient que des superflus. But the preaching of repentance are just Les pasteurs se lèvent. From the Répentez-vous, bien-aimés, le Seigneur revient bientôt. Après, il dit rien. then he just stand and say repent because Jesus coming Or, soon. quand on parle de la repentance, il faut parler de la repentance. When you're talking about repentance, explain about it. On les a donné aussi des enseignements de la sanctification superficielle. Again, to sanctify yourself. C'était que des superflus. Yes, all those Vous allez preaching voir are le just no pasteur là flow. qui dit, moi je prêche la sanctification. Some going to tell you that I'm preaching sanctification, Mais il ne peut pas offenser les fidèles. but he cannot go deeper on it. Il dit, moi je ne parle pas de la sanctification extérieure, moi je parle de l'intérieur, mais de l'intérieur là aussi. I'm just Je ne sais pas preaching comment. a sanctification from inside, not from Et ils sont outside. nombreux ici aujourd'hui à Kinshasa. There are many here in our city. Lui, il ne prêche pas la prospérité. Doesn't preach how to Lui, la prosper. sanctification. Him is sanctification. Mais regardez les femmes qui entrent à l'église. But look, women enter the Regardez la church. vie des hommes à l'église. Look, men in church. Ils ne peuvent pas aller à la profondeur. They cannot go deeper Parce on que it là-bas, on les a interdits. because they forbid them to go Écoutez, on les deeper a on dit it. ceci. Look, the statement. Enseignez-leur ce qu'ils veulent attendre. Preach people what they want to hear. Il dit, enseignez-les seulement ce qu'ils veulent attendre. Only what they want to hear. Donc, si vous prêchez quelque chose qui dérange la paix des fidèles, laissez. If something just humming
faisait allusion à toi, il faisait allusion à moi, nous les chrétiens. Yes, talking about us Christians. Première chose, il leur a dit ceci. First of all, he said this. Tout celui qui vous combatte, combattez-les. Each and everyone who's fighting you, fight him back. Deuxième chose, il a dit ceci. Second one, he said, Faites en sorte que les fils de la lumière soient rejetés et persécutés. do your best as all Christians being persecuted and rejected. Montez des visions et des prophéties, des songes négatifs contre les vrais serviteurs de Dieu. Give unto them false vision and prophecies against the true men of God. Injectez-la chez les chrétiens pour que ces serviteurs de Dieu soient méprisés. Yes, handle it to the Christians so that they can undermine all those preachers. Interdisez à toutes les églises de la lumière de croître et de se développer. Forbidden all those Christians in the truth to grow. Emprisonnez les bénédictions des fidèles. Put in prison all blessing Voilà. the Christians. Le temps est fini, je me limite par là. Then time is up. Let me close Retenez, il a here. dit combattez tout celui qui vous combat. Look, he said that fight the one who's fighting you back. Suscitez beaucoup de persécutions contre les vrais chrétiens. Persecute Christian on earth. Toutes les églises qui ont la lumière, interdisez à cette église-là de croître. All those lighted churches that forbid them to grow. Emprisonnez la bénédiction des fidèles, que les gens ne soient pas bénis. Put in a prison all Christian blessing. S'ils partent dans des églises de lumière, If they grow into a two vous churches, interdisez ces églises de lumière-là. forbidden all those churches Que ces églises-là ne prospèrent pas. so that they cannot prosper. Que le nombre ne s'accroît pas. Yes, they cannot grow in numbers. Et il a dit, soyez des sentinelles des églises de la lumière. Watch in those churches. Soyez toujours informés de tout ce qui se passe chez eux. Be informed and everything's going there. Je veux qu'on se lève, toi et moi, maintenant. I would like you to stand up now. Maintenant, tu vas prier. Now you're going to pray. Toute puissance satanique, It is satanic. Haleluya. Mino fa navoaraitsika hoa amin'izay hoe rehetrarehetra zay mitondra ny tompo azy tany amin'ny monde de zo zay. Amen. Haleluya, misaotra Jesosy. Mahitiko eto ny fanazavana amin'izay rehetra azoko zay rehetra voaraiko tao zany. Amen. Hitantsika zany izy omaly ny afaka omalitsika ny farany hoe hiditra amin'ny monde de zo izy nentin'ilay anjely tany any amin'le toerana any aiza le teneny moanda de tany zany hitany hoe misokatra le rano, le varavaran'le sarany hoe misokatra zany le rano, sarany hoe misy varavarangeza be de miditra zany de araka ny fanazavany hoe hitany eo daholo ny olona rehetra makany be de be izy ary olona reo tsy hoe olona maty fa olona mbola velona ety ambony tany fa mandeha maka pouvoir any satria ao am'ireo sirène de zo zany fa nay zazavavin-drano reo zany le manome hery ho an'izy ireo. Halleluja. Teo ihany koa araka nanzavainy teo hoe miara-miasa izy ny ange de Jésus, ny ange de zo sy ny ange de lumière. Satria reo le niaraka nalavo tamin'ny Lucifer, reo anjely reo. Misy ny sasany miaraka aminy, misy ny sasany hoe izy any amin'ny monde ina ny teniny teo ny galaxie ina de any le anjely zany. Fa zay hoe naiky niaraka niasa amin'ny Satana no nanaraka azy zany rehefa nisasena izy tao amin'ny tao lapan'Andriamanitra zany. Satria fatatsika te hitovy plasy amin'ny Jesosy izy de izay ny antony nalavo anazy zany. Amen. Dia azavako fohy amin'izay izy hoe ny misy ny monde Satana zany anankitelo.
Faintsikafoana ny voalazana eto misy ny an'ny fanaka any monde satanique izy misy anankitelo dia ny niveau premier niveau izy de any monde désert, deuxième niveau any monde des eaux, fahatelo ny monde sur la terre. Alléluia. Dia itra amizay tsika zany amin'ny fanazavana hoe miasa ataon'izy ireo zany rehefa nidina zany izy nentin'ny anjely tany amin'le toerana dehibe zao pasteur hitany olona malaza hitany olona manamboninahitra fa izy tsy afaka nanona ny anarany zany mba igardeny an'izay ihany koa sady niarovany tenany satria na izy koa ary poison ny azo nitovitovy amin'ny pasteur Jonas ihany poison be dia be no nampoisevan'olo azy raha tsy dia zao zay tsy tadidiko na impiry izy nazo an'le fanafody. Amen. Ka itsika ihany koa zany dia tokony zany tsika hoe modelitsika zany tahakany itsika rehefa hazavana zany dia tokony tsy anaraka andreny ary mitandrana zany tsika, mila mitandrana satria izy ireo efa mandehandeha aty amin'ny tany iainantsika eo miandry fotoana fotsiny. Alléluia. Dia nanazava izy ny royaume des eaux. Eto amizay zany nazava amin'ny royaume des eaux ny any amin'ny royaume des eaux zany rano, fanahy mipetraka anaty rano dia fanahy presque fanahy séduction, dia presque fanahy vehivavy niany. Jeretsika amin'indray mpima azy fotsiny hoe ny zavatra ety ambony tany avatra sy raha io zany dia manarotra mividy reny izy mahita an'ireny lamody karazany voka reny dia reny le mandrian'ny kristiana be dia be zany. Amen. Dia ny teniny ihany koa izy eritrerety fa zaho manoratra naraka an'izay ihany koa izy milaza hoe be dia be izy ny pasteur mandeha makany marobe ny pasteur mandeha any fantany. Zay ny mila hitandremantsika amin'ny toerana rehetra le atsika na io olo io rehefa hainao fa zakazatra be amina io tsy manao fanafody zany zao tsy fantatrao ny zavatra ataony fa ianao zany mila mangataka amin'ny tompy foana. Amen. Tia ao anatin'izay monde des eaux zay zany dia le sirène des eaux, reine des eaux dia manohitra izy fa tsy tovy plasy amin'Andriamanitra mihitsy. Dia le sirène des eaux koa eo ampovoan'ny rano izy no sady miteny ratsy an'Andriamanitra. Dia ny sasany ihany koa nanazava izy hoe miditra amin'ny alalan'ny incantation, le fiantsoana le sirène des eaux dia izy manokatra ny varavara dia efa miditra any. Ao ny manao an'izay zany dia ao ny sasany manao manaka an'ilay voalaza teo zany arakaraka zany. Dia eto zany amin'ny niditra koa izy amin'ny alalan'ny olona amin'ny alalan'ny akanjo anaovantsika
amin'ny professera reo rehetrarehetra reo zany de mampiasa fanafody maka hery ihany fa raisy ampiasainy ankolaka. Raha amintsika ivelany aty zany de io no tena manjaka zany fampiasana hoe rano io, fampiasana le hery raisiny avy any anatin'ny rano io. Amen. De jerentsika zany hoe ny zavatra tsapa zany ao anatin'izay hoe monde des eaux zay zany de raha mijeritsika zany monde des eaux de zay rehetra any anatin'ny rano de momba presque zavatra ny zazavavin-drano, zavatra hoe zavatra maderadera no fafin'izy ireo mba ho voafandrika le olona, voafandrika ny olona ary anaraka ny fampianaran'izy ireo. Amen. Ka izy ireo zany rehefa miditra makany jerentsika rehefa miteny izy miditra makany izy ireo de midera de miprosterna eo alohan'ilay anjely de ny sira nomeny any hoe olioly iny angamba non tsy zay zafady nanazava izy zafady indrindra fa tsy zay tsy le olioly fona tsy fa le izy zany izy l'esprit zany anatin'ny rano de esprit de féminin, esprit d'impudicité, esprit de mensonge, esprit de femme de nuit, homme de nuit. Reo zany presque manjaka avy any anaty rano avy amin'ilay zanahy fanay zazavavin-drano. De rehefa hiditra ao zany reny pastera, olona malaza reny, olona manamboninahitra dia misy hira zany irain'izy ireo de hiran'izao tontolo zao reny de midera izy ireo miankoka amin'ilay zazavavin-drano satria le zazavavin-drano manome pouvoir an'izy ireo, manome hery an'izy ireo. Alléluia. Dia marobe hoy ny zavatra cadeau, zavatra hitany izy izay tsara le fanazavany fa be de be manko hoentsika eo. Za manko tsy tiako hoe tsika hoe alefako vidéo satria raha alefako zany le vidéo le olona de le YouTube à cause de YouTube zany tsy andefasako anazy satria miréclamer le YouTube le chaîne koa atao de mety ho tapany zareo satria lasa maka chaîne n'olona de tsy mety. Fa hitatsika teo zany hoe marobe io izy ny parfum io izy hitany fond de teint dia miteny koa izy, misy izy ireo miteny mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatry. Halleluja. Zay nanzavany hoe raha fa tsy Jesosy no batisanao aza miteny aza malaika le makamakataka le makataka satria reny idiran'ny satana ihany koa. Fa mila zany vérité ianao hoe tena Jesosy marina no nanao batisanao. Zay nazavainy teo dia be de be ny zavatra hitany versena any de mahita koa izy olona manao tsy vehivavy manao akanjo izy blanc izy porté izy robe blanc de maneho ny partie intime de porté izy noir izy de ny akanjo noir ny akanjo mainty de manambara zavatra hoe fahamazinana. Amen. Manambara fahamazinana ny akanjo mainty de iny zany izy no manao an'iny de miantso an'ilay sirène des eaux na ohatra zay efa manao an'iny akanjo iny de le akanjo eto izy akanjo blanc, akanjo fotsy fa manify. Mila mitandrina zany tsika efa mividy akanjo, mila akanjo matevina. Amen. Dia manaraka an'izay zany de niteny ihany koa izy teny ihany koa izy ny zavatra hitany ny villa
ny tôbily rehetrarehetra zany hitany botika sy ny sisa, de vila mihoatra ny atsika ty ny zavatra rehetrany. De misy ny olona miditra zany mahita an'iny de zay zany mahatonga an'izy ireo tsy te hiala amin'le zavatra ratsy ataon'izy ireo, satria mahita le fahatsarany zavatra any. De nefa hoy izy ilay anjelana zavatra aminy laingany Satana, laingany io fa mba hampanantenan'le olona avy ety ambony tany de ampahitany an'ireny zavatra reny. Amizay izy alakilaky na mono tena sasany de mandeha makany amin'le toerany, nefa tsy fantan'izy ireo fa fandrika le izy. Ary laingany le Satana, maka endrika le Satana nefa ka maka endrika n'olona, afaka alainy ny endrika n'olona. De ino no ataony hoe ity nefa le olona efa maty efa ela be, nefa io izy efa mipetraka aty izy manatrano aty. Manaiky zany raha mbola tsy tapitra ny andro iainanao, efa nisy fotoana nazavaiko an'izay teto, ohatra hoe 50 ans zao ny andro iainako de le diable zany na ohatra ianao te hanana pouvoir na tena te hanana hery de mandeha any amin'le toerana, mandeha mitady olona na mamonjy fetisy ohatra de miteny aminy. De de miteny an'ireny mpanao fanafody reny zany ianao mila hery, mila fiarovana na ohatra zany. De ao anatin'izay zany, raha ohatra hoe ny andro iainanao zany mandritra ny hoe 30 taona na 50 taona ianao de mandeha anao zany makany tady maina monjy fetisy, mamonjy olona mpanao bisikida, de ahena ohatra ny andro iainanao, ianao zany ny andro iainanao ohatra hoe anazavako azy ty, mandeha anao zany mandeha any anatin'ny hoe hanohy ny fiainanao anao andeha any anatin'ny rano, de izy ianao hoe 30 ans na 20 ans meko an'le devoly, dia 50 ans ohatra ny andro iainan'le olona, dia 30 ans izy vonony, de le 20 ans izy iainany any anatin'le rano. Alléluia. Satria noho le fahitany le zavatra likisa be reo. De rehefa avy eo zany izy mahita an'ireny de nefa tsy fantatry le olona fa tapitra le 50 ans ny fotoana afatesanao, de avy eo amin'izay afatotra ianao de any amin'ny fiaina tsy hita, fatotra amin'izay. Fa juste ahazoany olo be de lambolamboiny amin'ireo zavatra rehetra hoe tony tena hoe tsara be ny aty, reto olona efa maty zao mipetraka aty, amin'izay ianao alakilaky koa ianao hamono tena andeha any. Amen. Alléluia. Dia nanazava izy ny amin'ny pastera. Ny mpitarika, satria be dia be izy ny pastera manangana fiangonana franc-maçonnerie mety occultisme, de izy ireo mandeha makany maka pouvoir maka hery, de ny pouvoir omeny sorcian'izy ireo na omeny ilay sirany tesoan'izy ireo dia omeny peratra io misy markan'izy ireo. Mbo izy fotoana zany de vazako anazy eto koa zay, am'izay hitantsika le sarina peratra, misy olona mampivavaka re izy de le peratra be no asehosehony mitandrema isika, fa ireny de misy heriny izy ireo miafina ampiasan'izy ireo. Alléluia. De reny pastera reny izy mena peratra, mena pouvoir, mena célébrité,
mba ho tonga laza zany a de omena an'ireny zany a karaha misy zany olona marary na olo faty a de iny peratra iny a no sahalan'ny hoe atorony an'le olona le zany tsy ataony tsara hoe zava-miafina ohatra hoe somary ampanazavana an'le olona de micommunique ny fanahin'le olona iny amin'ny mondité misy an'izy ireo any de iny anaovan'izy ireo miracle. Alléluia. Alléluia. De manao miracle izy ireo de ao ihany koa ceinture naneo izy ny ceinture ny kiraro rehetrarehetra vêtement. Eto zany tsy hoe izay rehetrarehetra de hoe avy amin'ny Satana daholo satria Jesosy koa nefa Andriamanitra lehibe Andriamanitra antsika io a afaka manova ny zavatra rehetra amin'ny rany. Fa antsika zany raha vao mividy zavatra de rakofo amin'ny rany Jesosy, rakofo amin'ny rany Jesosy. Alléluia. De misy koa ohatra arakaraka le fangatahan'le pastera zany hoe te hisondrotra grady de arakaraka ny sondro zany manao sacrifice izy amin'ny fiangonana io a de zay rehetra mivavaka eo de initieny daholo. Alléluia. Dia nanazava ihany koa izy a le olona mitary koa miteny hoe ny cible antsika voalohany izy dia ny kristiana. Ny cible antsika voalohany izy dia ny kristiana de ataovy izy ny moyen ny hamonoana ny afon'ny fanahy masina ao anatin'izy ireo. Ny faharoa ny teneniny ihany koa de ny hoe mivavaka antsika mangataka ny fanahy masina antsika mangataka ny herantsika sy ny sisa dia raha antsika zany tena tsy manderaka ny sitrapon'Andriamanitra tsy feno fiarovana de ho azon'izy ireo ary mora antsika verin-dalana. Alléluia. Dia ny teny ihany koa izy hoe cible an'izy ireo voalohany izy ny kristiana de izay rehetra kristiana mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny kristiana mitondra fahazavana tsy ny kristiana rehetra zany fa kristiana hoe na fiangonana io izy ny tena hoe mitory ny famarian'i Jesosy io fiangonana io izy tena ao Jesosy dia ny ataon'izy ireo zany mission ataon'ireo pastera ireo dia ny andravana apotika ny fiangonana io. Ka mitandrema antsika na kristiana tsotra na mankany am-piangonana izy na iza misy antsika de mitandrina satria fantan'izy ireo iry ny kristiana marina aiza misy azy ary satria izy mandeha par esprit tsika nefa tsy ao anatin'izay. De nanambara koa izy nisy ceinture, misy ceinture koa misy marque izy ireny. Alléluia, misy marque an'izy ireny. Be dia be zany marque efa alefan'izy ireo ety ambony tany amitahana ny zanak'olombelona. Tsika mety tsy nahalala fa zao nefa Jesosy mampahalala antsika, mampafantatra antsika fa misy ny monde tontolony zao akoatran'izao misy antsika zao, misy mikontrôle ny fiainantsika. Amen.
Alleluia. Mino fa zay tsy voateniko fanahy masina meno azy am'izay rehetra voaraitsika teo. Alleluia. Mahatsapa tafoka isaky miteny aho voatafoka, isaky miteny aho voatafoka. Fantompo tsara foana miaraka amintsika. Ka zay rehetra tsy voateniko, zay rehetra tsy voalazako dia fanahy masina mameno foana. Alleluia. Ary mbola be dia be ny demony azo henoantsika dia mbola mifandray foana io. Amen. Ka izay zany zay rehetra fitsaovam-bela retsika teo zay zany dia ny hitandremantsika kristianina, hitandremantsika satria ny fahavalo dia mirorotaka andreo namerina, ny fahavalo dia manerana. Ary ihany koa tiako tsindrina hitantsika ny zavany teo na ny federalina nataon'izy ireo an'ilay Sirène des Eaux. Sirène des Eaux nefa dia ivavahan'izy ireo. Ka ao anatin'izay zany mila mitandrina atsika, mitandrina satria izy ireo maka endrika olona, maka endrika olona. Tsy hiteny amintsika ty fa zao zany olona mampiasa fanafody, tsy hiteny mihitsy ary tsy ho fantatsika mihitsy raha tsy ny fanahy masina manoro atsika. Ka zay zany mila atsika mahay midera an' Jesosy, mila atsika mahay manome voninahitra an'io Jesosy tsika io. Jereo nge zareo midera miprosterne eo anoloany anjely. Vao maika isika amen. Izy ireo midera dia tena miankoka amin'ny Sirène des Eaux, amin'ny biby, amin'ny devoly fa atsika mandohalika amin'ny Jesosy irery ihany. Jesosy irery andorlia atsika. Izy maneho zava-mangaga, zava-miafina na fienozika fitsaovam-bela zao dia famindran'ny Tompo, famindram-pon'ny Tompo satria be dia be ny olona maniry dia hiainy te handreny nefa tsy fantany. Fa ianao mahatsiaro sambatra anao satria naheny teto na fantatra nandre. Ka mivoaza zany tsika fa izy ireo dia tady hanapotika ny fiainantsika foana, apotika ny fiainantsika ahatonga antsika tsy hifandray amin'Andriamanitra. Ary izy ireo mivory isaky ny hariva sy tapaka. Halleluja. Zay ngamba mba hiditra mivavaka atsika zay tsy feniko teo dia ny Tompo ameno. Amen. Mila mivavaka atsika anafoanantsika zay rehetra voaraitsika teo, zay rehetra voaraitsika teo ka tsy avy amin'izao zany foanantsika mikomba hospitala ataontsika
Jesosy hiaraka amintsika mpandresy atsika. Amen. Tsy iretsika fa miaraka amin'ny Tompo, miaraka amin'ny Jesosy tsika. Tia toujours mandresy. Amen. Fatatsika fa misy ny tontolo any anatin'ny rano, misy trano ngeza be any, misy vila ngeza be any. Zay mahatonga an'izy ireo tsy te hiala mondin'ny sorcier, tsy te hiala mondin'ny famosavina, mpamosavy biskidy. Tsy any Afrika ihany io fa na hatrany amin'ny firenetsika. Zay efa ela nenoko fijerena zay fa tsy hitako tsony le izy, fa tsy haiko hoe mety ny supprimentrareo ngamba. Le na anankiray gasy tena Lucifera mihitsy miseho anazy, ary Lucifera nitondra anazy mihitsy hoe nanora anazy. De mandeha izy ireo isaky ny hariva hoy izay, mandeha makany any anatin'ny rano ampianarina zavatra be dia be. Mbola ho hitantsika satria mbola ito foana fitsabombelona. Ny école any ambany ranomasina, ny école misy école hitantsika ety io efa miforona any daholo reo. Ny modèle styliste ny akanjo mivoaka io efa mivoaka any io. Ny modèle tobile rehetra hitantsika io mivoaka any io. Halleluja. Efa ny daholo io dia mivoaka aty amin'izay entin'izareo, fa le zavatra efa démodé hitantsika reo. Fa any zareo maneho zava-baovao foana. Dia ny olona rehetra manamboninahitra, mpanao politika, ny olona mandeha any dia avoaka an'izareo ety. Halleluja. Dia mividy koa tsika kristianina tsy natao an'izao tontolo izao. Tsika kristianina tsy natao matimaty ny rentsony. Halleluja. Ny lamody, ny fond de teint hitantsika teo. Na kely io riava noho izy ianao hoe kely ty tsy maninona. Amin'ny Jesosy tsisy kely tsisy be. Fa na nisy ota tafiditra ary aminao ao kely fotsiny, na nisy misy fanafody tafiditra aminao ao dia miala fanahy masina, satria masina izy, tsy miaroaro. Halleluja. Reo mpihira malaza reo makany daholy. Ao ny mianatra tahoana indrindra antsika kristianina ny voalohany ny tena hoe tadiavan-drozy moyen, inona ny atao andavona ny kristianina. Satria rehefa ny kristianina lavo dia izao tontolo izao ty chaos total rehefa teo ny fanahy masina. Ny mbola mampazava ny olona, mbola mahatonga olona tonga saina dia satria ny fanahy masina Andriamanitra mbola eto. Fa rehefa miakatra ny fiangonana amin'ny fampakarana ny fiangonana amin'izay fotoan'izay ho maizina zato isan-jato ety tsy hahita fahazavana intsony ny olona. Jaka amin'izay ny antikristy. Eo vao hitady le fahazavana ianao tsy hahita intsony. Halleluja. Dian'izao ka tsao ny andehananao fahamarinana, ka tsao ny alanao amin'ny zavatra ampiaro anao, atafalatsaka anao amin'ny fahotana. Tena hoe tsy atafalatsaka anao amin'ny fahotana azafady, tsy atafalatsaka anao amin'ny fahotana. Tadiavy to moyen inona ny tokony ataoko mba tsy ampifangaroaro ahy. Halleluja. Satria maloto ty tany ity, maloto. Fa mbola ny rano Jesosy, zay mahatsara ny rano Jesosy ilaitsika, miaro atsika. Satria ny rano Jesosy ny miaro amin'ny zavatra rehetra viditsika, ny zavatra hohanitsika, ny zavatra anaovantsika. Halleluja. Dia le zazalahy entina any izy any anatin'ny rano mianatra izy ireo, mianatra ho pilote. Hitantsika reny olona filozofia mahay zavatra izy tsika hoe tena intelligent be. Zanakiano iny mbo kelikely manao izy efa manao fa mana intelligent avy aiza. Nefa izy tsy manana Jesosy. D'accord zao raha ohatra ka ianao manderaka sitrapon'Andriamanitra, mandeha mahitsy, manana fahazavantsaina avy amin'ny fanahy masina izy amin'izay fotoan'izay. Fa rehefa olona io tsy manana an Jesosy nefa manana fahazavantsaina avy aiza ny alalany, avy any amin'ny monde des ténèbres. Tonga le zazalahy makany isakariva
Lucifera mihitsy miseho misokatra le tany, manazava fa Lucifera avy any anatin'ny tany any misy le elo, misokatra le tany. Gasy io gasy zany tenenako atsika zany fa ela zany tena zany fa tsy tadidiko taiza fa avy eo tadiaviko tsy hitako tsony izy fa misy manko izy io supprimer zareo. Satria na mikirakira ny teknôlôjia ampiasaitsika zao, ny telefôny ampiasaitsika, télévision ampiasaitsika io, efa any daholo any amin'ny monde internet, Facebook, internet, YouTube, any daholo zay rehetra ataotsika hitany. Nenaranao teneninao rehetrarehetra, sarinao petakanao amin'ny Facebook io, raha ianao tsy manana an Jesosy, efa hitan'izy ireo kirakirain'izy ireo ny mombanao. Halleluja. Ny vraie sécurité riavanao amin'ny Jesosy, ny sécurité tsika Jesosy. Halleluja. Isa minitra anao ohatra raha iskotra bevoka de fa iny sary, misy zavatra kely iny sary, enao tsy manana an Jesosy nefa sary apetanao any sarinao amin'ny Facebook na iza partout. Manaiky raha mbola tsy nahalala an Jesosy tsika tanatin'izany daholo. Fa rehefa tsika nandray an Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainatsika, mila miambina. Halleluja. Tsy anireny tsony isika, tsy anireny tsony. Fandriky ny Satana le Facebook. Manana Facebook ianao, itorio an Jesosy, anambarao an Jesosy. Manana Instagram ianao, manana an'ireo TikTok sy ny rehetrarehetra ianao, itorio an Jesosy. Manana YouTube ianao, anambarao an Jesosy. Halleluja. Fahazanomezana voninahitra ho an'ny Satana. Le zazalata amizay isaky ny arivo izy de miseho aminazy io lehilahy mainty be io izy, manao capuchon mainty de volo mihitsy izy tompo tena Lucifera mihitsy andao izy fa raha tianamboly ianao tianakarena hoentiko any amin'ny mondoko de ndraiky satria tsy zavatra fantana olona any ambanivohitra. Tsika tokony andeha hitory na iza amizao na any ambanivohitra satria misy anjamba tsy mahalala ninina. Halleluja. Tsy hipetraka amin'ny likisa fotsiny tsika Jesosy, tsy nananatrano na nipetrahany na natoriny fa nandeha na iza nitady fanahy ho any an-danitra, nitady fanahy andeha akany an-danitra. Halleluja. Misy any be dehibe tsy mahalara miankona atsika any ambanivohitra any akodaodatany. Iza no irako i Jesosy, iza no irako. Halleluja. Zany teny napetraka amin'ny tompo tandroandro atao amin'ny YouTube en direct. Zany teny Jesosy, iza no irako, iza no irako, teny Jesosy amin'ny Isaia 40. Maniraka atsika rehetra malagasy izay vonina, maniraka atsika zanan'izy andeha hitory anambara amin'ny fahamarinana, anambara amin'ny fahamasinana fa ianao aloha mila miova voalohany vao zay ianao mitondra fahazavana. Fa raha ianao tsy miova, tsy mitondra fahazavana, ohatra ianao tsy fahazavana, ny olona entinao koa na marobe ireo entinao io, na miroborobo toy inona ny groupe misy anao, na afeny toy inona, raha ianao tsy fahazavana koa ny olona entinao ao. Halleluja. Manaraka zay ataonao ihany koa ny olona ao. De any zareo izy any ambany ranomasina mianatra izy ao pilote. De zay ny arivo izy mandeha na hatrany États-Unis, mandeha hatrany Canada nefa izy a Madagasikara. Misy izy mandeha avion, zay izy mandeha amin'ny alina. De olona be de be izy mianatra ho pilote any ambany ranomasina. Hoitsika ny vazaha tsy manao fanafody, reo mpira fa mampiasa mazoe saint satria te hanan-karena, te ho lasa lavitra, te ho hanana an'izao rehetrarehetra zao, te ho tonga miliardera. De tiany Satana zay satria izy tompony io andao fa meko fa ny fanahinao very, ny fanahinao very. Inona hoy Jesosy
no soazonao raha azonao zao rehetra zao. Hoaiza ny fanahinao, ny fanahintsika ry havana, ny an'ny Satana zava-dehibe amin'ny omeny rehetrarehetra ianao dia io no tena nampitambazany atsika. Halleluja. Fa ny fanahinao en danger anefa, ny fanahinao nefa tazominy any hoany any anaty lavaka. Halleluja. Raha tsy Jesosy no manalanao avy any rehefa anao ka nandray an'i Jesosy tompony amin'ny fiainanao, vao afaka. Everitsika moramora ohatra olona ohatra nanao fifanekena amin'ny devoly, ohatra nanao fifanekena nandeha namonjom-biasa, hoy izy anao moramora ny afahany fanahinao avy any amelany Luciferanao. Tsika ary ohatra nijangajanga fotsiny, ohatra resiko place fotsiny za zao nivaritena teo jangajanga, tsy menarako zany fa nanafany Jesosy ana nipivaritena za teo, fa ny anafahako am'izany asakasaka. Vao maika ianao nanao fifanekena taminy, vao maika ianao nampiasa fanafody, ialao dian'izao mba hanaovan'i Jesosy délivrance ianao, hanafahany Jesosy ianao. Mila étape raha tao anatin'izany ianao. Raha nisy fanafody ny ampiasainao, misy ny mampiasa fanafody lahy, misy mandeha any ambiasa te hazo vady, de iny fanafody nampiasainao tsy afaka nino fa manaraka anao iny. Halleluja. Na hoy izy ianao hoe za nefa tsy mampiasa nefa iny zavatra nampiasainao, iny zavatra nandehananao tany amin'ny ombiasa iny tsy tapaka iny. Raha Jesosy manapaka, raha tsy ianao manapakevitra hoe andeha tena hoe hitady délivrance ianao, hitady délivrance ianao hanafahany Jesosy ianao. Am'izay mila kirodama ianao, mila fivadikana miona amin'ny Jesosy mitady any tompo. Halleluja. Amela maimaim-pona Satana Lucifera izay nalavo, endrika le fanazavany hoe nalavo izy tany amin'ny première ciel, tany amin'ny troisième ciel azafady. Amin'ny troisième ciel nalavo izy avy any, de nitazona izy amin'ny deuxième ciel eo. Halleluja. Fa miandro farany izy aringana avy eo ary hoentina any amin'ny lavaka tsy tanono afatotra. Zay le voalazany amin'ny Efesiana toko fahenina teo. I Paul nanoratra anio. Paul nanoratra anio hoe tsika tsy miady amin'ny fomandra fa miady amin'ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny abakabaka. Il y a l'esprit misy fanahy eo amin'io abakabaka io. Abakabaka hitantsika misy an'i Jesosy Andriamanitra antsika dia mbola any amin'ny lanitra fahatelo. Ka eo izy mitazona eo, dia eo le anjely niaraka nalafo taminy, niaraka niteniny teo, nazavainy teo zay zao ohatran'ny tompo fa mahazo hery indray manazava le izy, fa zao teo mahazo tafoka, sakiteny amin'ny tafoka. Halleluja. Satria tsy faly Satana, tsy tiany hanambarana ny fahamarinana kanefa kosa ny tompo manome hery foana misaotra Jesosy. Dia izay zany hoe eo amin'ny monde deuxième ciel izy mitazona, dia miaraka amin'ny ange de Chine lavy niaraka aminy, dia ireo lay reine du ciel, ireo ny sasany nandeha tany anaty rano. Io sirène des eaux io dia anjely niaraka nalavo amin'ny Satana. Ary misy ihany koa mikirakira ao le mampianatra, hitantsika le zareo no manokatra école any ambany ranomasina, c'est les anges des cieux. Mba hitrereto fotsiny zavatra hiady amintsika mianjelina lavo, anjelina lavo miaraka amin'ny Satana. Izy ireo no manokatra école de séduction, école ny amin'ny fomba hoana ny atao idirana reny satanista, reny sorcier, reny mpiasan'ny Satana reny, reny olona pastera, reny olona malaza reny, ina ny atao azoana ny fanahin'ny olona, ina atao idiranao anatin'ny olona, ina no atao afaty manao incantation amin'ny olona, zany hoe mienvoûter. Dia ireo ange de Chiron mampianatra, misy ny any anatin'ny rano, misy ny amin'ny abakabaka. Amen. Izay mahatonga antsika hoe tsy mandeha amin'izay rehetra hoe titsika andehanana. Halleluja. Tsy mihaino izay rehetra titsika henona,
satria izy ireo partout manerana izy ireo amin'ny vidéo jerenao, amin'ny hira enoinao. Halleluja. Mila mitandrina misofy amin'ny maso, amin'ny lela, mitandrina satria isika no tempolo ny fanahy masina. Mbola hoentsika tandroany efa niteny izy hoe ina ny atao andavonan'ny kristiana, ina ny atao pastera be de be amizao mitsangana franc-maçonnerie efa tsy menatra tsony. Midira atsika amin'ny Facebook, midira atsika fa mahita an'ireny iza no iray aminay, iza no afaka ampiasainay fa mena vola be akirakiran'izao ny vola. Misy ny vola tsy avy amin'Andriamanitra, aza matimaty ny vola tsy avy amin'ny Jesosy, avy amin'ny Illuminati, avy amin'ny franc-maçonnerie, avy amin'izy ireo. Atobaky ny Satana amizao ny vola satria fantany fa miamafy ny fiainany, fantany fa miakrizy izao tontolo izao, de ny vola no afafany. Halleluja. Tsy menatra tsondro, tsy menatra be de be. Ina ny amenatra tsika kristiana menatra. Tena marina tsika kristiana menatra. Menatra mitoro an Jesosy, menatra midera an Jesosy, menatra manambara an Jesosy, menatra mitsanga mijoro vavolombela ho an Jesosy, menatra miteny hoe tiako ianao Jesosy. Fa maniantsika menatra. Menatra manambara ny fahamarinana. Tena mampalahelo. Jereo ny zareo any amin'ny Facebook ary tsika ny cible voalohany izy ireo. Tsika zay mitsangana itory marina indray enjena, tsy ary havana mifoaza tsika. Halleluja. Aiza iza zany arahanao, ny valipitianao aiza any an-danitra ny valipitiatsika. Ny valipitiatsika any an-danitra. Mitsangana tsika, toero ny devoly de andositrareo izy. Metratra tsika zany hoe fa mivavaka ao mandeha am-piangonana de vita, tsy vita treo ny fiainana maha-kristiana. Tsy vita treo ny fiainana maha-kristiana. Halleluja. Fitandremanao isan'andro, isan-minitra, segondra, mitandrina anao mitongotrinao, amin'ny aleanao, mitandrina anao, iza aiza toerana andehanako, iza ty olona resako ty, iza ty olona miaraka amiko ty, iza ty namako ty. Halleluja. Fantariko so de fandrika andavo anao. Lalana andehananao de ho any an-danitra, lalana andehanantsika lay Josoa, ho any amin'ny tany Kanana vaovao, any amin'le tany omany Jesosy ho azy soanao. Ka tsy ho tonga antsika maro ny Israely, ambarako antsika maro ny Israely nitsakitsana teny an-dalana. Halleluja. Nanaraka ny Mosesy ny mpitarika, Mosesy teo nitarika fa maro no nihitsana. Na de hoe efa niala any Egypte aza, na de hoe efa nafahan'i Jesosy tany akady ary tsika, afaka tamin'ny toga, afaka tamin'ny fijangajangana, afaka tamin'ny fangalara-badin'olona, kanefa eny an-dalana eny raha tsy mitandrina ianao mihintsana, raha tsy mitandrina ianao miala ny fanahy masina, raha tsy mitandrina ianao miamaty ny herin'ny fanahy masina ao anatinao. Halleluja. Tandrovy le fanahy masina ao anatinao, arovy. Halleluja. Za manaiky le fampianarana fotsiny eny hoe tsy manina zany io, tsy manina tsy mandroka devoly ianao, tsy manina ianao raha tsy mifadiana, tsy manina. Tsy manina le izy, fa le fananao voafatotra. Mandeha fanjambana laisanao mandeha fotsiny fa fahazarana. Ny olona kristiana mandeha fahazarana tsy miditra an-danitra. Vakitsika ny Apocalypse toko 7 mamaky tsika. Mamaky tsika ny Apocalypse toko 7 raha tsy diso aho. Raha mangatsika ianareo raha matimaty i Jesosy dia aloaky ny vavako. Mbetreretsika mangatsika tsika na kely fotsiny tsika mangatsika, efa aloaky ny vavan'Andriamanitra. Matimaty tsika efa aloaky ny vavan'Andriamanitra. Marina amin'ny tenin'i Jesosy izy lay teny. Jesosy io tenin'Andriamanitra io, baiboly vakitsika io. Tsy vakina fotsiny io fa iainana minitra segondra. Ny kristiana natao afana foana. Ain Jesosy foana tsika rehefa reraka. Amen fotoana foana tsika rehefa reraka. Halleluja. Le vao tsika mangatsitsika efa miditra Satana zay.
Vavarimbarina atsika efa miditra Satana zay. Alléluia. Raha tsika mampalahelo fanahy masina nasiany tombo-kase atsika hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Efesianina ihany koa mbaran'izay. Toko 5 na toko 4 milazany. Aza mampalahelo fanahin'Andriamanitra izay nanisenanao tombo-kase, nasiany Jesosy tombo-kase anao nandrainy Jesosy monjy. Avy eo ataonao ahoana le fanahy masina? Ataonao makaiza le fanahy masina? Tsy kolokoloinao, ataonao apary ery, dia izy anao hiditra ny lanitra anao miandrainy Jesosy. Tena miala tsiny amintsika fa tsy ahitany lanitra atsika. Tena miala tsiny fa tsy ahitany lanitra atsika. Alléluia. Na hoalanao raha ny teny, na hoe teny mavesatra sy mavesatra mihitsy zany fahatsara atsika. Na hoana ry Davida nandresika niditra ny lanitra. Noana Mosesy nandresika niditra ny lanitra. Noana Josefa nandresika niditra ny lanitra. Niady tamin'ny fahotana reo. Niady tamin'ny fahotana reo niditra ny lanitra. Aza jambain'ny devoly, aza manaiko jambain'ny Lucifera. Halleluja. Reo tafiditra ny lanitra, ry Estera, ry Marie, ry Deborah. Aiza atsika? Rasalama. Satria izy maty martyra. Stefana. Niady ry Paul, niady tamin'ny fahotana reo satria le fahotana no iadivantsika ety mandra-pialatsika amin'ny fofonaytsika afatsika miditra ny lanitra. Komba isan'andro ny fiainana maha-kristiana, ady isan'andro. Dia tsika zany hoe satria Jesosy mpamindra fotsy manefa hiditra ny lanitra foana na manota, tsisy tafiditra any. Tsisy tafiditra. Na tiatsika na tsy tiatsika. Obligatoire. Obligatoire. Jesosy tsy manery. Tsy manery mihitsy Jesosy fa safidinao hoe andeha amin'ity lalana obligatoire aty za, na za andeha amin'ity lalana malalaka aty tsisy mpisakasakana. Ianao no misafidy. Raha ohatra ka anao miteny hoe za anaraka an'ity lalana tsisy mpisakasakana, dia avelan'i Jesosy ianao. Hoy izy anao miteny hoe za Jesosy anaraka ny lalana tery izy ny lalana, dia eo Jesosy miaraka aminao, miaraka aminao tsy amelanao irery satria anao nandray décision andeha amin'ny lalana tery. Amen. Ka mba mazava amintsika le izy. Satria tiako mihitsy zany mazava tonga any anatsika tsara le tenin'Andriamanitra. Samy mandinika ny tenatsika. Aiza ho aiza atsika. Aiza ho aiza atsika fanarahan Jesosy amin'izao vanandro faran'izao. Halleluja. Fampianarana manao ahoana na rahanao. Fampianarana manao ahoana na rahanao. Fampianarana mitondra anao aiza. Fampianarana sao dia mitondra anao akady. Halleluja. Amen. Aza manaiky avilivily ratsy ianao. Aza manaiky avilivilin'olona ianao. Tsy olona no hitondra anao. Tsy olona niaraka aminao any an-danitra fa ianao dia ianao. Ny fanahy masina no miaraka amintsika ho any an-danitra. Ny fanahy masina. Ka io fanahy masina io ataonao côté, dia iza zany hitondra anao. Pastera miady ny ainy koa andeha ho any an-danitra. Halleluja. Minaova fotoana ampifoazan'i Jesosy atsika. Indrindra atsika tanora malagasy, tsika gasy, minaova gasy tsika rehetra ato matoa tonga ato. Matoa maheno miditra ato tsika malagasy satria izao gasy. Halleluja. Tsy haiko aiza misy anao na ivelany na ny Madagasikara tsy fantatro. Jesosy mahita, mitsangana ianao. Mitsangana. Halleluja. Mifoaza ho an'ny firenetsika, ho an'ny tenatsika. Amen. Voalohany indrindra fao ny tenanao andeha araka ny sitrabon'i Jesosy. Rehefa avy eo amin'izay ianao, fahazavana ianao. Io ry havana tsy miandrinizaniza. Fa na ianao rery amin'ny tokantranonao mitady an'i Jesosy dia mahita azy. Mahita azy. Alléluia. Mbola be dia be zavatra omany Jesosy eo atsika. Satria hiditra amin'ny farantsika zao. Hiditra amin'ny vaninandro farany. Tsika amin'izay omany Jesosy ampifoan'ny olona. Raha tena katsahanao zany, tena alainao zany, tena fikirinao zany, tena etaetanao, tonga Jesosy. Tonga Jesosy. Anova ny fiainanao tanteraka.
Halleluja. Na ny olona ho gaga manodidina anao, na ny olona ho gaga amin'ny toerana misy anao, tsy nampoiziny anao. Halleluja. Iza ny nanampoan'i Mosesy, iza ny nanampoan'i Mosesy izay nitezain'ny Farao no lasa nanafaka ny zanak'Israely? Tsy olombelona mihitsy manao an'io fa Andriamanitra. Iza nanampo? Ny fitondran'Andriamanitra tsisy manampo an'izany. Ny fanovany Jesosy tsisy manampo. Halleluja. Izy tany novainy Jesosy nandeha izy niandry ondry ny Jetro ngamba izy narandrafozany. Tany izy mety aman-taona nge Mosesy tany. Aman-taona Mosesy tany volavolainy Jesosy, novolavolain'Andriamanitra satria namono izy. Kaza mijery le otabe hoe za tena nanao an'izao, nano otabe za tena tsisy tony. Non, Jesosy tianao ry havana. Jesosy afaka manafaka anao. Zay le mahafitiavana azy, le mahafitiavana sy mampamindra foana Jesosy dia tsika miala amin'ny fahotana vonona andeha lalam-baovao. Zay le hoe raha misy olo amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha fa indro tonga vaovao izy ireo. Halleluja. Tonga olom-baovao Mosesy zay namon'olona tsy nahazaka nahita satria izy taranaka jiosy. Tsy nahazaka hoe nisy namono rahalahany noho ny fahatezerany. Lasa izy namaly faty. Kanefa raha ny tenin'Andriamanitra fantatsika hoe aza mamaly ratsy ny ratsy. Mbola nofo be nanjaka tamin'i Mosesy tao ny fitiavany ny jiosy. Hitan'i Jesosy le fitiavany. Hitan'i Jesosy ny fitiavana ho azy. Noho ny fitiavany ny taranaka nisy azy namonoany any Egyptiana. Halleluja. Tsy haiko mahatonga amin'ny teny izay. Fa matoantsika tonga hoe tiatsika Jesosy, tianao Jesosy, tiako Jesosy. Halleluja. Noho ny fitiavana ho azy, nefa dia le mbola nofinao no manjaka, nefa dia nofinao tsy vita nerin'ny tenanao hanohitra ny nofinao io. Halleluja. Mitadiavany Jesosy anao, mitenena amin'ny Jesosy anao fa izy no manova anao. Halleluja. Hitantsika ny lefa Mosesy. Halleluja. Tao amin'ny Farao nefa Mosesy nitezaina tao nalala ny zavatra rehetra tao. Amen. Ny zavatra ny amin'Andriamanitra tiava-tsy takatra saintsika olombelona. Indraindray olona mbola tsy nahalala ninina no ampiasainy. Indraindray olona tena fa mahafantatra ny zavatra rehetra misy olona ampiasainy Satana. Hitantsika mety fijorombelona. Tonga amin'izay le fotoana Jesosy amin'izay mikasika an'ilay olona. Afa baraka le Satana. Everitsika moa tsy tezitra Lucifera olona anankiray mibebaka fifaliana izy eny an-danitra. Vakitsika Baiboly olona anankiray mibebaka fifaliana ao an-danitra miredona ny anjely anankiray. Zava-dehibe amin'i Jesosy ny fanahy. Tsy azo taontsika tsinitsina indrindra tsika mpanompon'Andriamanitra. Mitondra ny fanahin'ny olona makaiza tsika. Halleluja. So de mitondra le fampianaran-diso makaiza mitondra fanahin'ireo olona rentinao ireo anadina Jesosy anao tsy irairay ireo raha tsy entinao amin'ny fahamarinana. Halleluja. Mikikika Lucifera fanahy anankiray miala. Beitrereto hoe any amielo miritaka ny rano io tsy robinet io tsy mihidy. Eritrereto amin'izany ny alahelon'i Jesosy tsika teo mahazo fijaliana namono ny ainy teo mahazo fijaliana ho faty solationao. Aoka tsika hameny olona koa ho any an-danitra. Fa tsy hameny olona ho amin'ity tany ity. Ty tany ity ho rava. Ty tany ity Lucifera manjaka eto. Halleluja. Hoenty le fanahin'ny olona ho any an-danitra. Hoenty le fanahin'ny olona ka any an-danitra lalany marina. Amen. Aza jamba n'ity fiainana ity tsika. Aza jamba jambainao amin'io le fanahin'ny olona. Inona no azonao zany raha azonao zao rehetra zao nefa very ny fanahinao. Verina foana zay zavatra zay. Halleluja.
I Mosesy zay efa nalala ny zavatra rehetra momba ny Farao tao anatin'ny lapany tao. Izy no natsoiny Jesosy. Mosesy teny amin'ny rano. Fahazazana izy efa teny amin'ny rano. Nanana hetsy fa efa nabe Mosesy satria efa nofidina hatrany Ekipty ka tsirairay avy. Halleluja. Ka izy ihany no sotomon'i Jesosy avy any. Any izy nandritra ny 5 taona tsy fantatsika tany izy no namboarin'i Jesosy, no volavolain'i Jesosy tany, no volavolainy tamin'ny nofo rehetra. Maty ny nofony. Maty ny nofontsika mila maty vao zay tsika afaka manompo an Jesosy. Zay vao afaka antsika manompo an Jesosy. Fa raha mbola tsy maty ty nofontsika ty. Halleluja. Raha zazona ampaneseteny tenenao. Misy olona ideraderana vola fa tsy tahitra amin'izany intsony aho. Zay le nofo maty. Raha zavako antsika le izy. Misy olona ampideraderana na izy lehilahy manam-bola, na izy ministre, na izy filoham-pirenena rehefa tsy omeny Jesosy tsy mahataitra anazy zany. Halleluja. Izay le hoe nofonao maty. Tsy hoe misy lehilahy anankiray manakatikaty de lasy ianao. Amen. Mbola tsy maty nofonao amin'izay fotoana zay. Misy fandehanana andafy zany, andeha andafy Amerika hitanao, andeha Amerika tena vola be ty. Tena asa be. Teo aloha zao okay. Amizao tsy azon'ny Satana am'izany tsony aho. Halleluja. Izay le hoe maty ny nofonao, zay Jesosy afaka ampiasanao. Briser ta chair. Amen. Na de reo fizahn-toetra ampandalovon'i Jesosy atsika daholy. Za fa nahita ny fiainan'ny Babilôna taty ivelany tsy maty amin'ireo tsony aho. Halleluja. Tsy maty amin'ireo tsony aho. Halleluja. Na ho jiro kapoaka ary nisy anatin'ny trano koa jiro anankiray aho misy isorako an Jesosy zany tiako ary fifaliko. Amen. Na hoe sorin'ny Satana daholo satria hoe tsy maty amin'ireny tsony ary iavana. Miala amin'ny zavatra likliksa. Tsy mitondra antsika makaiza raha mbola misy zavatra mahafatifaty liksa dikan'izay sairanao mbola tsy maty, mbola tsy brisé. Amen. Fa mbola misy fotoana matoa mbola ampiasain'i Jesosy eto, mbola mitory eto misy zavatra mbola tiany, misy fanahy antiny mbola vonjena. Amen. Fa ho avy ny fotoana. Na tsika samy tsy haitsika hoe mety hoe tsisy tsony internet. Halleluja. Satria samy mana mission hitondran'ny tompo anahy. Mitondran'ny tompony tsirairay. Mission mitondran'ny tompo anahy ho an'i Madagasikara. Halleluja. Ka Madagasikara aho naiza kodaoda tany tondran'ny tompo isaorako azy zany voninahitro Jesosy. Halleluja. Tsy maty ny zavatra liksa tsony aho. Tsy maty ny nina tsony aho. Halleluja. Zany le hoe maty ny nofonao. Fa ianao mbola mahay ny zavatra ngeza be, vila be zany mipetraka. Omeny Jesosy anazy zany. Oh, gloire à Jésus. Gloire à lui raha omeny anazy zany. Misaotra azy. Omeny trano tany aho misaotra azy aho. Amen. Trano bongo aho misaotra azy aho. Zany le hoe maty ny nofonao. Amen. Fa tsy hoe raha anao manana Jesosy dia tsy maintsy ho trano vato misy anao vao zay anao tahina. Tsia. Voafitaka anao raha zany. Voafitaka. Halleluja. Tsy ratsy zany raha omeny Jesosy atsika. Tsy ratsy. Fa tandremo anefa. Tandremo satria ilay Lucifera mpamitaka mbola mandraborabo vola be. Rehefa maty io nofonao ry havana, hain'i Jesosy foana manandratra anao. Esorin'i Jesosy aloha reo ahitsakitsany. Hoe mila tsy tiany retsony ianao rehefa hitan'i Jesosy ianao tsy tahitra amin'ireo tsony. Omeny anao amin'izay io. Halleluja. Omeny anao amin'izay io. Zanako sy asany tanako izy adidiko ihany. Fa itsika kristiana voalohany indrindra tsika miazakazaka amin'ireo. Dikan'izay raha vao zany azakazanao voalohany, mbola tsy maty le nofonao. Halleluja. Mbola tsy maty ny nofonao. Na lasa ianao ary tsy manasa tanana amin'ny akanjo, amin'ny tanana, nanasa akanjo amin'ny tanana, tsy manira tany Madagasikara tsika tamin'iny. Ino nabasaitsika tany Madagasikara? Aty zany tsika tonga vazaha. Vazaha tsy makaiza ry havana. Vazaha tsy makaiza.
Haleluya, mitovy amintsika ihany. Olombelona mitovy amintsika, ny fironan'Andriamanitra mitovy amintsika. Amen. Haleluya. Au contraire ary, ho avy ny andro na olona ivazaha hitantsika ho andeha any amin'ny tany misy antsika any Afrika. Satria amay ty tany Eropa ty, amay ty tany any Arabo Aziatika ty, amay ny tany. Ilefa amin'ny tany reo ho any Afrika. Le tany tondra rono sy tantely. Amen. Minao favoraitsika ny afatra ny tompo. Minao favoraitsika zay any. Haleluya. Maro ny fanamila vonjena hoy Jesosy. Maro ny antsoina hoy Jesosy fa vitsy no fidina. Maro ny antsoina. Maro ny antsoina Jesosy amintsika fa vitsy no manaiky ny antso. Vitsy no manaiky. Nisy 12 no fidiny Jesosy, mpianatra 12 fa ny ray mbola namadika azy. Anisany antsoina fotsiny ve ianao? Sa anisany fidina? Samy hafa reo ry havana. Samy hafa reo. Fidina zany voafantana. Voafantana ny fidina. Voafantana ho any an-danitra. Maharesy ny ota, maharesy ny nofo, maharesy ny fahotana. Sano any an-danitra hoy Jesosy. Sano any an-danitra hoy Jesosy. Kely sisany fotoana hoy ny Tompo. Kely sisany fotoana dia ho avy Jesosy. Kely sisany fotoana. Tsy tonga ho azy Jesosy ny teniko raha tsy hanatanteraka izany izy. Tsy Andriamanitra izy raha tsy manatanteraka ny teniny. Haleluya. Tsy Andriamanitra izy raha tsy manatanteraka ny teniny. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra Andriamanitra. Io tenin'io raha tsy tanteraka ny Matteo 5:20 tsy Andriamanitra izy. Aoko tsapatsika zany révélation mbarako atsika. Ka na tiatsika na tsy tiatsika ho tanteraka reo zay no maha-Andriamanitra azy. Ka iaiky ny firenena rehetra fa misy tokoa Andriamanitra. Misy tokoa Andriamanitra. Alléluia. Mino anao fa misy Andriamanitra ankatoavy ny teniny. Raha mino anao fa Jesosy no Andriamanitra ankatoavy ny teniny, aza mino fotsiny nefa tsy mankatao. Aza isan'ny mino fotsiny ianao nefa tsy manatanteraka. Ny olona zao tontolo zao mino. Ny olona hitantsika rehetrarehetra mino Jesosy raha ihany. Fa izy tsy manatanteraka ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Izay no mampiavaka antsika kristiana, ny fankatoavana ny teniny sy ny didiny. Izay le hoe tsy ampitoviko ny manompo sy ny tsy manompo ahy. Ny manompo dia mankatò ny tenin'Andriamanitra. Ny manompo dia rehefa miteny Jesosy aza mijangajanga dia tsy mijangajanga aho. Zay le hoe manompo. Tsy ampitoviany Jesosy ianao amin'izay fotoana zay ampijangajanga zao tontolo zao. Haleluya.
tsy raisika fotsiny io ten'Andriamanitra io fa étudie tsika. Étudie o. Androany Jesosy niteny hoe maly maraina azafady efa maraina tsika zao maly maraina niteny ina moa ny hoe avako ny manompo sy ny tsy manompo ahy felana. Ny hoe manompo azy de ny makatoa ahy. Ny hoe manompo ahy de miahy no teniko ny ondry malala mien'ny feo ka manaraka ahy. Ny tsy manompo de miahy fotsiny eo izy fa sur présence de corps fa tsy manaraka tsy makatoa. Anisan'izay tsy manompo an Jesosy ianao. Fa ny manompo de ny makatoa tanteraka. Manaiky zato isan-jato. Ny makatoa rehefa atao hoe fadiana de mifadiana. Manao sacrifice ny tenanao. Ny makatoa de hoe rehefa miteny Jesosy hoe mila mivavaka anao am'izao ka hatramin'izao de makatoa anao manao an'le izy. Izay le hoe manompo an Jesosy ianao. Rehefa Jesosy miteny anao ndana mitoria anao eny an-tsena mandeha anao izay le hoe manompo. Avako ny manompo sy ny tsy manompo ahy. Ianao mipetraka fotsiny hitovy amin'ndraiky manompo. Mitovy amin'ny manompo an Jesosy manao ny asany. Tsy matory andreo manala tsy ampitoviany Jesosy mihitsy tompoko. Tsy ampitoviany. Halleluja. Mitsangana hanompo tsy natao topoina isika. Tsy natao topoina fa natao hanompo. Hanompo anao ny asan'ny tompo. Hanompo anao sacrifice ny tenatsika. Asiko mangana ny tenako izy. Pauli sao de zaho mitory ndray no lavina. Halleluja. Mitory anao amin'olona. Mitory anao amin'ny namanao. Fa moa ianao manao sacrifice ny tenanao. Misy anao mangana ve ny tenanao. Ny olona entinao amin'ny Jesosy tao aminao mitovy aminao ihany. Tsy ariavana. Halleluja. Azontsika ngamba révélation teny fanay masantsika. Zay ny mahatonga mila antsika aloha miova voalohany. Tsy ny makany am-piangonana ma-kristianina. Tsy ny makany am-piangonana ma-kristianina. J'ai dit la vérité, tsy ny makany am-piangonana ma-kristianina. Fa mpianatra manaraka ny didin'i Jesosy. Mpianatra makatoa ny didin'i Jesosy manaraka ny teniny. Halleluja. Ahoana moa ny ampitovian'i Jesosy ianao? Enao mbola mena mifosafosa. De ina zany ny hoe manompo an Jesosy ianao. Nefa mitovy amin'ny namanao zao tontolo zao ihany. Ny manompo zany ry havana mandahatra amin'ny tenanao ary. Ny tenanao sina mangana. Ahoana tenanao sina mangana zany? Ahoana tena sina mangana zany? Manontany antsika ahoana tena sina mangana zany? Sacrifice. Tsy tenenina fotsiny io tenin'Andriamanitra io. Fa iainatsika. Iainatsika. Amin'izay fotoana izay rehefa miaina an'io tenin'Andriamanitra io ianao. Na Lucifera mandositra anao. Vao mandeha fotsiny anao mandositra Lucifera. Halleluja. Zay no nanazavany fanahy masina ny hoe manompo sy tsy manompo. Andeha hitory tsika amin'ny olona dia mila antsika aloha voalohany fahazavana hita miavaka. Miavaka. Halleluja. Tandroany zao nandeha nitory eny amin'ny olona anankiray any an-tsena libanais izy. Nandeha nitory teny an-tsena nambara an Jesosy. Magaga anazy zany io lehilahy io isaky za tonga ao toujours izy foana ny tratrako ao. Ary toujours izy foana no hitoriko filazantsara misy anankiroa izy ao. Fa rehefa toriny io anankiray io dia miteny an Jesosy foana. Jesosy tandroany vao nara-remarqué an'le izy. Fa maninona ho lehilahy io foana isaky za tonga eto amin'ny tory no sanao manambara anao. Kely izy ny sisa andro iainana. Kely Jesosy ny sisa andro iainana. Avy eo niteny anazy Jesosy tianao. Matoa zaho miverina foana ary ianao foana ny tratrako hoe titoran'i Jesosy tian'i Jesosy ianao.
ino izy izy itory anao ambaran'i Jesosy aminao fa Jesosy ho tianao izao tontolo izao ty ho rava ho potika hitanao moa fiakarany bidim-piainana hita miariary izy izy na ny zavatra izy any Amerika ho izy hita fa miariary miova daholo ny fanambadiany lahy ny vavy olona tsy malala ny Jesosy nefa malala an'izany dikan'izay le monde a changé tsika kristiana koa mila mi-changer toetsaitsika mila miova toe-potsika mila miova amen tsy taka ny toetrantsika teo aloha otrany mila miova tanteraka efa miova ny calendrier ny lanitra teny antsika zany miova calendrier ny lanitra zany Jesosy tsy manana fotoana tsony miova ny calendrier ny lanitra zany efa manivana Jesosy manokatra zara ny vavaka teo nanomboka ao dia hitako le boky ngeza be sarany volamena izy misokatra le boky ny fiainana io eo amin'ny lapan'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianana tako mivelatra le boky dikan'izay manoratra Jesosy ny anarantsika tsirairay avy iza no voasoratra ny boky ny fiainana alleluia le lehilahy efa nitory aminy ao nambara azy zao ny vain Jesosy zao mpijangajanga zao ny mpisotro toka zao ny mpangalabadin'olona zao ny mpifoka sigara yavana hitako tsy zao mitsy miteny halleluja ianao lo miova vo afaka hitory anambarany olo niova ianao nafany Jesosy ianao tsy fotoana tsony zao hoe Jesosy fotsiny andao fa andeha ampiangona ianao no de vita tia fiovana tadiavin'i Jesosy fiovana tadiavin'i Jesosy fiovana tanteraka halleluja ny zavatra ny ainanao no torio raha tena ny vain Jesosy ianao zao ansotro toka teto libana ny vain Jesosy ianao teto libana ny vain Jesosy ianao zao ny jangatsaka mpamonjy boîte de nuit zao ampandeha naiza naiza mpiovaova lehilahy gaga izy nijery anahy halleluja eno aza dy Jesosy nanovanah te hanovanao koa Jesosy ianao misotro toka misotro izy fa kely eno amin'ny Jesosy tsisy kely tsisy lehibe fa afaka manovanao izy raha ianao vonona anaraka azy tianao izy zay le fitiavan'i Jesosy ianao hiova zay le fitiavan'i Jesosy ianao anaiky hiala amin'ny ratsy amen fa tsy miaroaro tsy terena tsy manery Jesosy tonga izy Jesosy mivelimbena te tsy manery fa manambara ny marina tsy azo safosafona hoe ok tsy manava andain Jesosy ianao misotro toka anao ok tsy manina fandao ihany fa teneny ny marina de Jesosy amin'izay mikasika ny olona ny fanahy masina alleluja tsy manao forcé olona mihitsy zany fa ny fahamarinana ambaranao rehefa anao alohan'ny vavaka mila mibebaka mibeba inao amatezitra an'Andriamanitra andravany ty tany ty ho rava ty tany ty ho avy Jesosy tena marina izy eno hitanao tremblement de terre Syrie Turquie eno izy mihoatra n'io zavatra ho avy izy tremblement de terre mbola tsisy hatramin'izany Amerika izara roa aretina andringana mbola tsisy hatramin'izay isy tsunami taiza daholo izy naizanao zao fanahy masina ny teny Jesosy miteny ao izy tena mahafinaritra anao izy mino ninao ny atongavako hoe de ianao handray an'i Jesosy tompo hamonjy amin'ny fiainanao anaiky an'i Jesosy de izy moa mivarotra be de be olona miditra dy zao manaraka mbola tonga anday mandeha eno izy tsy manao fa tiako be izy le zavatra torinao izy eno neto izy neto Libany olona manao ratsy izy no asandratra ka izany daholo anaiza naiza hitatsika amin'izany fa na olona ary malala an'izany olona tsy malala an'i Jesosy izy anao sandratra atsika
iza ny sandratra antsika kristiana. Hitantsika zany tenitenenina ny olona manao zavatra kolokolo izy ny sandratra tsy eto Liban ihany fa naizanay zay io. Naizanay zay le hoe maloto ty tany misy antsika ty, naiza manany Madagasikara nany Afrika naiza ny olona manao zavatra miafokafona ino mena haja, ny olona manao zavatra tsy mety reny no atahorana, ny mpanao politika, ny mpanao zavatra ohatra zao ohatra mananga zavatra izy orinasa ngeza be nefa izy ao anatiny mpanao kolokolo mpivarotra drogue reny no atahorana. Hitantsika le tsy fahamarinana. Halleluja. Ny marina hoa tsy hita zany kanefa kosa hoa ny fahamarinana ty Jesosy ho an'izay manaiky azy de izy no mitarika anao marina. Halleluja. Tsara Jesosy. Sotra betsaka izy. Vita nadidinao amizay nitory anao. Halleluja. Fotoana ny andro ny fanahy masina atsika zao. Jerentsika Filipo nandeha nirahany Jesosy anao batisa an'lehilahy anankiray tandapa, vita ny mission natao batisa, lasa izy niverina. Halleluja. Amin'ny fotoana io metratra za nandeha tamin'io mpivarotra io, nandeha za maraina satria za mipôzy nandeha amin'ny 20 nitory taminazy tao de nandeha za niverina rehefa raha vaniasa niverina indray mandeha. Nieritreretinao ao le zavatra andeha tena nieritreritra ho iza, tena tonga saina ho iza. Hitatsika tafiditra any anatiny le teny. Amen. Le fanovana fiovana ny fiainanao takin Jesosy nombaranao mihafa. Fijoroanao vavolombelona marina ianao amizay fotoana izay. Amen. Amin'ny fotoana io tsy tafandrimandry izy. Mino fa tsy tafandrimandry izy na ny androany hariva, maly hariva, fa nivavaka izy. Mibeba ao alohan'ny atory, mibeba foana alohanao zavatra. Voapitanao ny hafatra amizay fotoana izay. Ny fibebana mety bebaka izy atsiaro ny teny alohan'ny elany amin'ity tany ity. Hoe mamindrafo amiko Jesosy ny anaran'i Jesosy antonoana. Vovonjy izy amizay fotoana izay. Satria izy tsy nahalala, fa ianao mahalala andro manala ny fahamarinana aza misangisangy ny amin'ny fanahinao. Halleluja. Ivavaka atsika satria be dehibe ny teny meny tompo tena be dehibe. Ndray mahatsapa eto mihitsy mifanahy masina. Voalohany indrindra ivavaka atsika ifona amin'ny Jesosy tsika miteny rehetra voaraitsika teo. Zay manandrify anao, zay nahakasika ny fonao, mando alianao, mando ali. Riavana rehefa miteny hoe mando alika de mando ali. Rehefa miteny mitsangana de mitsangana. Rehefa miteny hoe mivavaka fiderana midera. Fa renao mipetraka fotsiny inona zany no ataonao? Zany nataontsika tany amin'ny fivavahana zokiny. Tsy manenjika fa manambaramarina mipetraka any ka matory hatramin'ny fanahintsika. Halleluja. Mila mifoha atsika. Andohalika atsika bebaka. Mandolianao mibeba. Tenenao amin'ny Jesosy zay rehetra voarainao teo. Jesosy io mifony eto anatrianao ao. Mifona fa tsy mendrika tsy haiko tsony aiza zany hoe amin'ny rotezetra nazavaiko teo no manandrify anao. Fa ianao mahalala, ianao mahafantatra. Mitala ao amin'ny Jesosy mba ho voasoratra amin'ny boky ny fiainananao satria le boky hita koa zany zay vao azoko le izy. Manaiky ve ianao ho soratan'i Jesosy amin'ny boky ny fiainananao? Raha manaiky ianao de mijery Jesosy ny fiovanao. Zay vao manoratra ny anaranao. Andohalika atsika. Andohalika atsika de ny fotorotoro ny ilain'i Jesosy. Ny fotorotoro ny ilain'i Jesosy amintsika. Entsika témoignage rehetra teo. Ny amin'ny beauté hitatsika any anatin'ny rano. Halleluja. Ny amin'ny parfum, ny amin'ny maquillage rehetra rehetra.
tsy ny parfum rehetra tsy andranomanitra rehetra ohatra fa misy anankiray ohatra hoe mety hoe ilainao le izy na déodorant angatao amin'ny Jesosy mivavahanao angatao amin'ny rano Jesosy ao miditra ao tanana dia ampiasao fa aza ho babondreo tsony androany anao mahazo anankiray afaka pitso anao mividy anankiray afaka iamo anao mividy anankitelo mividy anankiefatra non mbola nofinao manjaka amin'izany anankiray ampy anao lany iny fitray koa ianao amen pebaka atsika ifona atsika amin'ny Jesosy izay rehetra nanandrify anao teo manaova fo tahaka ny fony Davida hitantsika ny bebaka fony triaritiarina Joshua ny bebaka fony triaritiarina Joelam-paminany ny bebaka fony triaritiarina halleluja triaritiarina ny fonao tsy ny lamba hoy izy ny triaritiarina fa ny fo triaritiarina zany fotorotoro manaiky iova manaiky anao ny sitrapony Jesosy manaiky anompo azy anaiky andeha araka ny teniny alleluja nefa hira za dia natao zay tsika mibebaka halleluja afaka fa manomboka mibebaka ianao Jesosy malalo manantona anao mibebaka izay manantona anao mifony izay Jesosy amin'izao maraina izao Jésus mitondra ny lotonay ny fahalotonay eto anatrianao mitondra ny lotonay ny fahalotonay rehetra eto anatrianao Jesosy eo eninay ny teninao eninay Jesosy eo ny fijoroana vavolombelona rehetra teo eninay ny teny rehetra teo Jesosy eo ka tonga zay amin'izao fotoan'izao andohalika ifona mifonay torotoro Jesosy eo manantona anao zay manantona anao mibebaka mivavaha ianao mivavaha mibeba fa anatin'ny tadira za Jesosy eo mifony izay Jesosy eo mifony izay raha anatin'ny fijangajangana anao mifona amin'ny fijangajangana ataonao raha anatin'ny fisotroana ataoko ianao laingalainga ianao bibao tsirairay daholo halleluja za tsy hanova size fa ibebaka foana antsika androany halleluja Jesosy eo manantona anao zay mibebaka manantona anao zay mibebaka manantona anao zay mifona fony eto anatrianao Jesosy eo fony eto anatrianao Jesosy eo ny amin'ny fandehanana amin'ny fombafomba tsy fankatoavana ny teninao mifona Jesosy eo mifona Jesosy eo fony eto anatrianao fona Jesosy eo tsy fankatoavana ny teninao fona Jesosy eo eninay ny fijoroam-belona eninay Jesosy eo eninay Jesosy eo Jesosy malala tondra ny foko torotoro eto anatrianao Jesosy tondra ny foko torotoro eto anatrianao Jesosy rehefa Jesosy mbola sitraponay manjaka mbola nofinay manjaka Jesosy fony izay pitié ulanado mibebay ianao voasoratra any boky ny fiainana nanananao anova Jesosy ny fiainanao mibava eto Jesosy fona Jesosy fona fanofinay ny manjaka ty zao tontolo izao zay Jesosy ka voavitaka izay voavitaka ny fahavalo izay ny fona Jesosy voavitaka ny lamaody ny fitiavam-bola fitiavan-karena ny fona Jesosy fona zay Jesosy mamitravona
Amtafu Jesus. Oh, ya bashigari baba. Funa Jesus, funa jebanatu na. Tunavoka na wetu na tela Jesus. Tunavoka na wetu na tela dado. Tunafura torturi oh Yahweh. Yahweh. Funa Jesus. Funa mfabia sana la boti. Funa mfabia sana fondeta. Funa mfabia sana dan mata chave mno. Funa Jesus funa vafita tumet katera kasida buno. Mifuna za Jesus. Mifuna za Jesus. Mami jafu amnai. Mami jafu amnai. Baba. Funa Jesus. Funa mbovo sura tera buno. Jesus. John Malakas. Jesus. John Malakas. Jesus. Wasud Malakas. Namanya Jesus. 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 Amtafu Jesus. Amtafu Jesus. Amtafu Jesus. Funa za Jesus. Funa za Jesus. Ora, karia bosia karia baba. Ora bosia karia baba. Tu der fuk tortura Jesus. Tu der fuk tortura Jesus. Ambuaro te feo Jesus. Maluto dado. Aluto Jesus. Otimentkao. Funa Jesus. Ifuna Jesus mfitiava na rena. Mulati mafuni asa nufi jai. Erone patete Jesus. Amfanducho ni asa nufi sinfanai. Kwa mibeba kisa Jesus. Fune se Jesus. Fune se Jesus toda tena. Fune se faz Jesus. Fune faz Jesus. Tu isto não vi bebano. Tu não vi bebano, bebano faz Jesus. He Jesus amafa nenara tika nembugun fena tita. Bauta fita nem fena na manta ksene nara tika. Jesus fune tona tino sei. Funa Jesus. Funa nenatan funa yani. Ni funa i mandati mi ai no. Ni funa i manamafun funa izai. Mi funi izai Jesus. Ni funi izai Jesus. Funi izai dada dana tiana. Ni funa Jesus. Jesus. Funa dato. Funa fazer cristiana mapalailo no voluan. Sai ne fansana kau yenao. Ni cristiana mula tufuna ni yakata. Tufuna seri tena no Jesus. Jesus. Funa mande fasara na. Funa de buba. Funa da. Ebitie mama. Tenze for wavu no never tufuna kuri za funa za da. Funa Jesus fazendo mapala ilo no follow. Jesus. Funa Jesus. Ama Funa Jesus. Una jai aluto jai baluto de canto nai baluto fita fia nai mi funi jai dado e funa jai Jesus vatumedka funa jai Jesus vatumedka funa jai Jesus ore voce caria mama funa jai Jesus. I'm down from Jesus. I'm down from Tishana Jesus. I'm down from Fiaguda now. Cristiana Malakas. What a Cristiana. What a Jesus.
Malakas it. Malakas it. Malakas Jesus. To the feeling Jesus. Jesus to the Father. She meant Funata Metalasha. Jesus. Where are you? Sapanza kanaret ipitabu funa Jesus Fumba Jesus on Tirano. Pura Jesus, Pura Fitafnai. Una Jesus of Tenai. Manu Panosa to my fed Fafanai. To my fed Teranai. Pura Jesus, yo, Kodia Basia Karaba. Oh, Yabasia Kariaba Mama. Funa one feeling equal Jesus. Funa fat timret and tuliara Jesus. Funa fat tuliara Jesus. Carios, caram, carios, caram. Funa Jesus, ni musar bansakarem, ni fat and true. Oh, scared, ayo, arama. Mijn Antanu en also doen fout aan hij. Doen fout aan hij. Jesus. Mijn Antanu. Mijn Antanu. Oh, Jesus, I'm trouble. Joe. Una one pastera, reta Jesus. Una pastera, reta Jesus. Una cristiana, reta Jesus, ya, alute non Funa Jesus. Funa figura não Jesus. Alute figura não Jesus. Outra puta. Atrás é do nada. Funa Jesus. Ya não mai nantani. Chamo katatsuntani. Non fate sera no. Sistun ranuran umay nantani no. Pura sanado. Niula ifamuno ya no. Ifamuno sa titsistun sakam. Funa fani alam no se fiankudana. Funa fiankudana chika. Beba fiankudana namtuela misero reta. Nam province misero se Madagascar e beba Jesus. Beba Jesus. Waven fate zera tu. Se botasse na tika tuzane. Se botasse na tika waven sabato.
Yasitikadote nimebebaka. Yasitikadote miti na mbandi ambani mbebaka. Anetutela mati ambani mbebaka. Ebola zaite sosyo. Ula zaite azofekuna nao. Alutin fekuna nio. Aliatatika vyakuna nifitala na voluani. Ni vyakuna nifitala na voluani. Asa wisa semarine no. Sosyo mtafu. Mula miste sosyo sana kau. Matueno mula miantu antu. Matu mula misuntu peta. Yana ote sosyo mamon malakasi bebaka. Awan vyakuna bebaka sosyo no. Maarufu yangu na unatumaini Marina na oh misericordia una Jesus oh yes quiere maseka Dios quiere maseka oh ya maseka yo maseka la mama oh ya maseka ya mama una Jesus Pura Santo, pura Santo Socio, pura Malalutam no, Senyalam no, Socio, and never my says Socio, and never my woman, Yalam Famarina no, Socio, Ula Nyara never said no to him, I'm tough for Jesus, I'm tough for night. Jesus. Tiul now Jesus covers Vasina. Tiul mel now Jesus covers Vasina. Hasembas Vasina demantino. Nitifakatwava non tent fanara non tente mamas fasisani. Anum katiado trantieno. Sama no trampo na tsony amin'ny fima kristiana nao. Ny maha kristiana nao aza atao kilalao. Jesosy. Fona ho an'ny presidana de la république. Ny fona ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra. Ny fona ho an'ny mpitandro filaminana Jesosy ao anatin'ny kolikoly. Fitiavam-bola, fitiavan-karena, miady voninahitra, laza mifamono. Oh, pitié Seigneur. Pitié, pitié. Fona Jesus. Fona Jesus. Tena mampibebaka antsika fiangonana Jesosy. Iverina amin'ny fampianarana marina. Mampibebaka antsika fiangonana ny Tompo. Jesosy fony izay. Fony izay Jesosy fa tsy nakatony teninao izay mifony izay Jesosy mandeha meriny tenanay izay mandeha amin'ny fahalalana izay niala aminao izay Jesosy. Fona amin'ny faritany Toliara Jesosy Zay maro ny tanora ao Jesosy miliba amin'ny tsy fahalalana. Liba amin'ny tsy fahalalana Jesosy malala mifona Tompo miaina amin'ny fivarotantena. Maina ny tany noho ny fahadisoana maina ny tany noho ny elokaelo ianao. Titsinenao no tsotsa. Fona Jesosy.
Funa Jesus. Funa pirenene. Funa wa Malagasy. Anomboka any amin'ny firenenay manomboka ao capitale Antananarivo, Fianarantsoa, Tamatave, Majunga, Diego, Jesosio, Toliara, tunaitana tena. Tunaitana Jesus. Ifuna Jesus. Ifuna Jesus. Amdavu Jesus. Amdavu Jesus. Amdavu Jesus. Amdavu msi province de Madagascar. Hallelujah. Ifuna tika. Niampanompo samby amizao fotoana zao. Nipiskidy rehetra ao amin'ny firenentsika. Be dia be ny manompo samby ao amin'ny firenentsika. Reny a sakana an Jesosy ty asa ao amin'ny firenentsika. Ifona atsika. Amidra fo Jesosy. Jesosy mifona tompo. Fona mpilalao fanafotana ao firenena. Pisikity eo mbiasy. Sy madoto ny firenena. Fona Jesosy. Fona nado. Ori askera bajegari bobo. Fona Jesosy. Ny mpanompo samby. Ny mpanompo ny bala rehetra. Ny manompo ny kalano rehetra. Ifonanay Jesosy etoana tena. Ifonanay etoana tena. Mamdrafo Jesosy. Mamdrafo dado. Oh yes, kera oskere koskere. Ora wan firenei ku Jesosy. Oh yes, garia mama. É buona Jesosy. Oh shagari. Baba. Yar hoje baba. Ora wan firenei ku Jesosy. Toda tera firenei. Ueno radiulla c'era sui tambiannara questa tunga yatswa adet tera kai bebak ya irasa papa kafuna wan firenek lo firenek Jesus Elo Jesus on fifuna tonight Jesus Amdafu Jesus. Amdafu ameruka Jesus. Nyampamunula. Nyampanup sampi. Nyampangala fatilula. Funa na Jesus. Baba. Sekali kusakari kodaba koria bashia kari wakari wotaba kerkoshkamada. Hallelujah. So Jesus. Amfuna toza de maitakanta. Maitakanta blazer. Mahita kanto somary bleu le izy hitako a. Dia mikatona tsara manoko ambony hatrany ambany. Robe tsara. Homany Jesosy ho atsika malagasy izany. Raha atsika tena ny bebaka marina teo. Tena ny fotoritorontsika no nentsika nanantona an Jesosy a. De homany Jesosy atsika zany.
le akanjo teo. Ny loko manga dia manambara fahamarinana. Haleluya. Manambara zany fa isy tsangana amintsika. Isy tsangana amintsika ato ijoro amin'ny fahamarinana. Haleluya. Teraina Jesosy. Teraina Jesosy. Saotra Tompo. Misy tsangana andeha amin'ny fahamasinana amin'ny fahamarinana. Satria le akanjo lava roby dia manambara fahamasinana. Zany hoe le olona tsy hitako fa le akanjo fotsiny, le robe bleu fotsiny. Haleluya. Amen. Dia le couleur manambara fahamarinana. Amen. Hitsangana atsika saorana ny Tompo raha mahatsapa-tena atsika ka andeharaka ny fahamarinany sy ny fahamasinana. Dia tena diraina Jesosy fa anokatra fifohazam-panao atsika amin'ny Tompo ao amin'ny firenentsika. Ampiverina ny malagasy rehetra amin'ny Jesosy. Ampiverina ny malagasy ao amin'ny fahamarinana. Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika zany mbola hibebaka ihany tsika, hibebaka ho an'ny fotsika. Ho diovin'i Jesosy ny fotsika. Ho sasan'i Jesosy ny fotsika. Tena adio angatsakatsaka. Ho madio voavela eloka eo anatrehan'ny Tompo. Amen. Jesosy manantona anao zay. Manantona anao zay Jesosy. Manantona anao ho fainao. Diovinao ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay. Diovy ny fonay Dada. Asao ny fonay Jesosy. Jesosy. Diovy ny fonay. Ho fo madio tsy mora meloka. Fo madio tsy mora tafitoina. Ho fo madio mora narina. Jesosy. Jejo zay manatona anao. Jejo zay ho diovinao Jesosy. Amboarinao ny fonay manomboka zao. Ka ho fo madio. Fo andray ny teninao. Fo tahaka ny fonjazakely. Jesosy. Misaotra ny amin'ny teninao. Fanay masinao. Ianao le manova anay. Ovay zay Jesosy. Ovay tanteraka zay Jesosy. Ka manomboka zao zay. Dia ny sitraponao no ataonay. Ny sitraponao no ataonay. Haleluya. Saotra Jesosy. Saotra Tompo. Saotra Jesosy fa anadio anay ianao. Anadio anay ianao amin'ny rano. Anadio anay ianao amin'ny rano. Anadio anay tanteraka ianao. Saotra Jesosy. Saotra ny amin'ny fahitana natesehonao Jesosy. Amin'ny saotra ihany koa satria efa misy ny kasinao tato Jesosy. Amin'ny fibebana nentanay. Fibebana nentanay teto. Jesosy malalo. Koa diovy tanteraka. Zay rehetra nangetaeta. Zay rehetra tena niantso anao. Nangataka ny famindrapo avy aminao. Jesosy malalo. Ny fanainao masina hirotsaka avy izy ireo. Jesosy. Ary tsy tahaka ny fiainany teo aloha intsony ny fiainany. Satria efa vony izy andeha amin'ny fahamarinana. Vony izy andeha amin'ny fahamasinana. Araka ny fahitana izay nasehonao teo Tompo malalo. Jesosy. Jesosy. Oh, fay Jesosy. Ny fony izy ireo. Fay ny fony izy ireo Jesosy. Haleluya. Saotran'i Jesosy lehibe tsika. Fibebana naharitra tsika teto. Ny bebaka. Haleluya. Niakatra ny an-danitra zany fibebantsika zany ry havana. Niakatra tany zany ny hainao tsika ny Tompo. Zay nahatonga azy naneho ny fahitana teo.
mba hiditra amin'ny fahamasinana marina antsika sy ny fahamarinana. Amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Tiaka ho an Jesosy tsika na mindrany foantsika na milany eloko tsika teto. Amizao fotoana zao tsika angataka ny fanahy masina mino atsika. Angataka ny rahan'i Jesosy zafady, rahan'i Jesosy anadio atsika, rahan'i Jesosy anasa atsika, satria ny randrery ihany no afaka manadio atsika. Ny randrery ihany no afaka manadio atsika amin'ny rany. Kangataka atsika ny rany amizao fotoana zao. Ny rany anadio atsika manokany amin'ny loha atsika hatrany amin'ny faladia atsika. Afaka ianao mangataka ny rano Jesosy tsirairay amin'ny tenanao, zay rehetra tarihany fanahy masina anao. Haleluya. Jesosy mangataka ny ranao zay. Ny ranao Jesosy anadio anay. Ny ranao Jesosy anasa. Sasao amin'ny ranao zay Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao manadio anay. Ny ranao manasa anay. Ny ranao manadio anay. Diovy amin'ny ranao zay. Ny ranao manadio manasa anay. Sao amin'ny ranao zay Jesosy. Ny ranao tondra fanavozanao anay. Ny ranao tondra fanafaranao anay. Fanahy masina mila anao zay. Masinao mila ny ranao zay tatitra anay eto, anadio anay eto. Mila ny ranao zay fanahy masina. Ny ranao Jesosy. Lay ranao mahery anadio anay. Lay ranao mahery anadio anay. Ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny rano sanakondra. Diovy amin'ny rano sanakondra.
Diovy amin'ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy anasa. Ny rano Jesosy anadio anay. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano manadio anay. Ny rano manasa anay. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio anay. Ny rano Jesosy manadio anay. Ny rano Jesosy manadio anay. Diovy fakelika. Diovy fampahotana. Ny rano Jesosy. Ny rano zanak'ondry. Ny rano Jesosy manadio ny tenako. Manadio ny tanako. Manadio ny foko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio ahy. Manasa ny rano. Ny rano Jesosy anasa ny tenako manontolo manomboka amin'ny loka hatrany amin'ny faladiko. Sasao amin'ny rano Jesosy. Sasao amin'ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio. Ny rano Jesosy manasa. Diovy amin'ny rano zay. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry tsisika lema. Diovy amin'ny rano. Ny rano Jesosy ho fanavotana anay. Ny rano Jesosy ho fanafahana anay. Ko mangataka ny rano Jesosy. Mangataka ny rano hidiny eto. Ny rano Jesosy. Ny rano hidiny eto. Ny rano mino anay eto. Diovy amin'ny rano zay. Diovy amin'ny rano zay. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Diovy zay. Diovy zay Jesosy. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano. Diovy Jesosy. Samadio fakelika. Samadio fampahotana. Ny rano Jesosy anadio anay. Ny rano Jesosy manasa anay. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy. Ny rano latsaka tao Kalvari. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano manadio anay. Ny rano manasa anay. Ny rano Jesosy. Avy Jesosy. Avy Jesosy. Mila ny rano zay. Mila ny rano zay. Mila ny rano zay. Mila ny rano zay. Ny rano manadio anay. Ny rano manasa anay. Ny rano. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio anay. Manadio anay. Manasa anay. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio anay. Manadio anay ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio anay. Ny rano Jesosy manasa anay. Diovy amin'ny rano zay. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry tsisika lema. Ny rano zanak'ondry tsisika lema. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano zay Jesosy. Ny rano manasa anay. Ny rano manadio anay. Diovy amin'ny rano zay. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano. Ny rano manadio anay. Sy takadia ny voanay. Fa rano lay mahery anadio anasa lay akanjonay. Anasa ny fitafianay. Anasa anay ny rano. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Lay rano Jesosy. Lay rano mahery. Lay rano mahery. Ny rano Jesosy manadio ny lohako. Manadio ny lelako. Manadio ny masoko. Manadio ny tanako. Manadio ny tongotro. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Koshika bakata kata kata bakata. Ny rano Jesosy. Kerola bakashika bakata kote bakata koshika bakata. Ny rano Jesosy. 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 Manadio anay. Manasa anay. Ny rano Jesosy. Sutoko ny rano. Sutoko ny rano. Sutoko ny rano. The Bluetooth device is ready to pair. Jesosy. Manadio anay. Manadio anay. Manasa anay. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Connected. Ny rano Jesosy. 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 Oh. Ny rano Jesosy manadio anay. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy.
mana jiwanai, mana sanai, nirano Jesus, mana jiutanai, mana sanutanai, nirano Jesus, nirano Jesus, nirano Jesus, nirano Jesus, mana jiwanai, nirano Jesus, mana sanai, nirano mana sanai, nirano mana sanai, nirano mana jiwanai, jiwamrano, somrano, somrano, rano Jesus, somrano Jesus, somrano Jesus, ya bashekara baba, rano Jesus, rano Jesus, rano Jesus, jiwana sanai, koria baba, rano Jesus, mana jiwana, mana sanai, rano Jesus, mana sanai. Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, mana jiwanai, mana sanai, wabakam famari nareta, Nirano Jesus, mana jiwanai, ana masnano, ana marnanai, Juvambrano, Nirano su, Nirano to Calvary, Nirano maye, Jiro farai ushite, Nirano Jesus, mana jiwanai, Nirano Jesus, mana sai, Rano Jesus, Rano Jesus, mana jiwanai, mana sanai, Nirano Jesus, mana juni fitafinai, mana juni kantunai, Nirano Jesus, hallelujah. Shutun Jesus, sana jiwano tateraka. Shutun Jesus, nala na umfatpatu tareta. Shutun Jesus, Stukundano Jesus, Irano sutuku, Rano sutuku, Stukundrano, Rano Jesus, Stukundrano, Irano Jesus, Rano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Wanajiwa, Irano Jesus, Rano Jesus, Sutuku, Irano Sutuku, Rano Sutuku, Stukundrano, Tunda Fenanawa, Tunda Yerowa, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundrano Jesus, Stukundrano Jesus, Stukundrano, Rano Jesus, Stukundrano, oh Jesus, Nirano Jesus, Najiwana, Manasana, Stukundrano Jesus, Stukundrano Tata, Stukundrano Jesus, Nirano Jesus, Damini alini Vacharuvanasi Yara kami pianata Itukana Izaka ni mafi Nyadireri Easy like Jesus Sana kandi manita Daminini alinini Vacharuvanasi Yara kami pianata Itukana Izaka ni mafi Yadireri Easy like Jesus Sana kandi manita No taraina easy No kapoina easy Kapures lunyam chika, lunyam kshamno,
Kokatsika tsilanao fahotana intsony. Efa nitiovy Jesosy tamin'ny rano. Halleluja. Fitau Calvary. Famundena irau futurira. No sarai na izi, no kapui na izi, irani lataka panavutaratika, yani tani mafitau Calvary. Oh, famundena irau futurira. Oh, famundena irau futurira. Amen, amen, amen. Sotra ny tompontsika amin'izay favaka rehetra nentsika teo zay a. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny combat spirituel. Amen. De ao anatin'izay zany tsika de mbola angataka feno fanahy masina hiambrase atsika ho fenony avy ny fanahy masina atsika. De zay tsika afaka mi-combat. Alléluia. Jesosy malalo. Mangataka ny rano. Mangataka ny rano ny amin'ny fanahinao masina. Mangataka ny fanahinao masina. Hidina eto. Hidina eto. Mangataka ny fanahinao masina hidina eto Jesosy. Mangataka ny fanahinao masina hidina eto ameno anay. Fanahinao masina mameno anay. Fanahinao masina mameno anay. Benoy izay fanahy masina. Benoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Benoy anao izay fanahy masina. Aoka ianao ameno anay. Aoka ianao ameno anay. Avy fanahy masina. Avy fanahy masina. Milanao fanahy masina. Milanao fanahy masina. Milanao fanahy masina. Milanao izay fanahy masina. Mangetahetanao zay. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Tonga soeto ianao fanahy masina. Efa eto ianao trano fiandohana. Fanahy masina. Fanahy masina misaotra. Misaotra fanahy masina. Misaotra fanahy masina. Misaotra fanahy masina. Misaotra amin'ny fanatianao. Fanahy ray. Fanahy mahery. Fanahy masina. Midina meno anay. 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 Benoy izay fanahy masina. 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 Milanao zay. Milanao zay. Milanao zay. Fanahy masina midina. Mameno anay. Benoy zay. Benoy zay. Benoy zay fanahy masina. Benoy anao zay fanahy masina. Benoy anao zay fanahy masina. Benoy anao feno. Benoy anao feno. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Manateza fotoana izao. Manateza fotoana izao. Fanahy masina. Avy. Fanahy masina. Avy. Fanahy masina. Avy. Avy manatrehanay. Avy manatrehanay. Fanahy masina. Avy manatrehanay. Milanao zay. Fanahy masina fenoy zay. Fanahy masina fenoy zay. Angatao foana ny fanahy masina. Fanahy masina. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Milanao fanahy masina. Milanao fanahy masina. Milanao fanahy masina. Ameno anay manomboka amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladinay. Fanahy masina. Fanahy masina avy. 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 Fanahy masina midina. Fanahy masina mameno izao fotoana izao. Fanahy masina milanao izay. Milanao zay. Milanao zay fanahy masina.
mila anao zay fanahy masina, midina fanahy ray, midina fanahy masina, midina mino anay, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina hidina eto aminay, midina anatrika anay, midina mameno anay, midina fanahy masina, tsy tahaka ny diranay nivoahanay, tsy tahaka ny diranay nivoahanay, vao miala anao mahery izay, fanahy masina, feno izahay, feno izahay, feno izahay, feno izahay. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen, amen. Hiditra amin'ny fiderana antsika dia atsoitsika ny tompo zany anatrika ao anatin'ity hira fiderana ity. Halleluja. Dina fanahy masina, dina fanahy masina mino anay, dina fanahy masina, dina fanahy masina, mangetahitanao zay, mangetahitanao zay, milanao zay fanahy masina, milanao zay manatrihanay foana ianao, naiza misy anay, naiza le anay, teo foana ianao fanahy masina. Saotra Jesosy, saotra Jesosy, saotra fanahy masina, saotra tombo fahety ianao, saotra fanahy masina, saotra fanahy masina, saotra fanahy masina, saotra fanahy masina, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, mila ny fahafianao, mila ny fahafianao. Mahafinay Jesosy ny fanahinao masina, ny fanahinao masina hidina eto, ny fanahinao masina mino anay, zay rehetra tsy mba nandray ny ositranao fenonao fanahy masina, ovanginao fanahy masina, fanahy masina, tario izay, fanahy masina avy, fanahy masina avy, fanahy masina avy, fanahy masina avy, fenoanao zay fanahy masina, fenoanao zay fanahy masina, fenoanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, milanao, milanao fanahy masina, milanao fanahy masina, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, fenoanao zay, fenoanao zay, fenoanao zay fanahy masina, milanao zay. Saotra tompo, saotra tompo, saotra tompo, saotra tompo any amin'ny rano, saotra tompo amin'ny rano, saotra Jesosy amin'ny rano, saotra tompo amin'ny rano, lay rano mahery, lay rano tsisy tsiny, lay rano marina, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio anay, ny rano manasa anay, ny rano Jesosy. Halleluja. Ataovy ny ranao Jesosy, ny korina dia anatiko, ny ranao Jesosy, korina dia anatiko, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, midina manatrihanay, midina manatrihanay, midina manatrihanay, fanahy masina, fanahy ny ray, fanahy ny ray, fanahy ny ray midina, fanahy masina midina, midina efa eto ianao, midina efa eto ianao, midina fanahy masina, midina fanahy masina, milanao izay, milanao izay, avy fanahy masina, avy fanahy masina, mangeta etanao zay, mangeta etanao zay, milanao zay, milanao zay, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, avy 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 midina aminay, midina aminay fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, milanao izay, milanao izay, milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina,
Ninalifanya tena. Ninalifanya tena. Ninalifanya tena. Fanai masno. Fanai masno milanose. Fanai masno milanose. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Mami nuanai. Mami nuanai. Mitarianai. Dina fanai masno. Dina fanai masno. Dina fanai masno. Dina fanai masno. Midina minone. Dina minone. Dina fanai masno. Dina fanai masno. Mira nausai. Mira nausai fanai masno. Mira nausai fanai masno. Mira nausai fanai masno. Midina minonai eto. Midina minonai. Alao ny tsisy rehetra. Esory ny tsisy rehetra. Fanay masno. Fanay masno avy. Fanay masno avy. Fanay masno avy. Fanay masno mameno anay. Fanay masno mitaria anay. Fanay masno avy izahay. Fanay masno feno izahay. Fanay masno miranao izay. Tsy manana afa-tsy anao izay. Tsy manana afa-tsy anao izay. Fanay ny ray. Fanay ny ray. Fanay masno. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Manatrea anay. Manatrea anay. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Midina eo. Kodiaba siap. Kodiaba karibu. Kushiba karibu shaba. Dina fanay masno. Fenoy fanay masno. Alléluia. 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 Soto fanay masno. Alléluia. Dina fanay masno. Dina fanay masno. Dina família não sei. Dina família não sei. Dina família não sei. Dina família não sei fanay masno. Milan fanatrenao. Milan fanatrenao. Milan fitarianao. Tario zay fanay masno. Tario zay fanay masno. Tario zay fanay masno. Milanao izay. Fenoy zay fanay masno. Fenoy zay fanay masno. Fenoy zay fanay masno. Alléluia. Fenoy zay fanay masno. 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 Milanao mangetahetanao. Mangetahetanao. Mainanao. Atrenao. Tsy mahay manao ninninny zay. Tsy mahay manao ninninny zay raha tianao. Fanay masno midina. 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 Midina menonay. Midina menonay. Tario izay. Tario izay. Fanay masno midina. Fanay masno midina. Mameno anay. Raha iady amin'ny combat zay ataona eto. רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Holy Spirit, come and fill us now. For you are welcome in this place.
Spirit, come. Afo ny fanahy masina nangatao a, afo ny fanahy masina meno anao a. Haleluya. Ny afo ny fanahy masina angatanao a, de le afo ameno antsika no entsika hiady satria tsy afaka tsy veny afo. Fanahy masina midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Fanahy masina meno anay, tina fanahy masina meno anay, tina fanahy masina meno anay, tina fanahy masina niafinao, tina fanahy masina niafinao, tina fanahy masina niafinao, niafinao meno anay, niafinao meno anay, feno ianao zay, feno ianao zay, feno ianao zay fanahy masina, fanahy mahie, tomenao fanahy osy zay, tomenao fanahy osy zay, fa fanahy mahie, fa fanahy mahie. Masinya now,
nicho sini sini tuwana
Antsoantsony anaran'i Jesosy. Sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny fanjakanlanitra. Antsoantsony anaran'i Jesosy amin'izao Sambatra ny ory Halleluja. fa izy no am-pifaliana. Sambatra ny malemy fanahy Iaraka amintsika eto fa izy no andovan'ny tany. amin'ny Sambatra ny nova sy mangetaheta ny famarinana fa izy no eto izy iaraka fokisana. amintsika. Eto izy Sambatra ny ampandresy mianatra. atsika. Halleluja. Hampandresy atsika ny asan'ny devoly rehetra, zay rehetra nenitsika teo, zay rehetra nyrenesitsika teo. Halleluja. Ny amin'ny fanahy avy any anatin'ny rano, ny fanahy zazavavin'ny rano zay manjaka, zay avy amin'izy ireo no mahatonga ny impudicité, avy amin'izy ireo mahatonga ny fitsangatsangana, avy amin'izy ireo mahatonga ny lainga, mahatonga ny esprit de séduction, fitafian'izao tontolo zao, makiazy an'izao tontolo zao. Reny rehetrarehetra reny arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Arodantsika amin'ny alalan'ny afony fanahy masina, satria ny afony dia mahery, satria ny afony dia mahery, ny afony fanahy masina dia mahery, mandodadodana, mandravarava, ny asan'ny fanahy raha rehetrarehetra, ny asan'ny fanahy ratsirehetra avy any anatin'ny rano, na avy any anatin'ny rano. Hear you say that I'm a friend. L'esprit de crocodile, alléluia, on va les chasser, alléluia, on va les chasser, on va les chasser, alléluia. Tsy haiko na mahentsika. Arodantsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy ny crocodile, alléluia. Ny esprit de sirène des eaux avy amin'ny esprit de séduction, ny fanahy fijejejona fitsiritana, mahatonga anao mitsiritra, anao makiazy, anao pantalon, hahatonga anao tafalatsaka amin'ny fitsangatsangana. Ny fanahy zany dia fanahy avy anatin'ny rano, dia ilay fanahy zazavavindrano, ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano dia horohantsika amin'izao fotoana izao. Analavitra atsika, Jesosy malalo. Jesosy malalo, aoka ny afonao anontolo, ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano. L'esprit des eaux, c'est le sirène des eaux. Alléluia. Prends la force pour détruire l'esprit des sirènes des eaux, pour détruire l'esprit des crocodiles, pour détruire l'esprit de Jézabel, l'esprit des eaux, tous les esprits des reines de la côte. Qu'est-ce qu'on fait, papa? On va envoyer les feux, on va envoyer les feux de Saint-Esprit qu'on a demandé maintenant. Nyafun fane masana zenangata tsikateo Maria Basheka Riaba. Riaba Seka Riaba Baba. Horia Basheka Riaba. Nyafna ufanai masno, nyafna ufanai masno, nyafna mantur, nyafna mantraba, antutana kunyastan mais na reta, nyasan satan reta, nifanai vanena tran reta, tora komran Jesus, tora kom nyafun fana masno, tora kom nyafun fana masno, nifanai saja vamtan, ravara va kom nyanara Jesus Christ tu ferna vena sareta, rava desano, rava frugareta no, hana daba kinero, tous les esprits des sirènes des eaux, attaque-les, détruisez-les, tous les esprits des sirènes des eaux, qui te détruisent pour amener dans les pudicités, pour amener dans les mensonges, détruisez, je les détruise, je les chasse, je les détruise, tous les esprits des sirènes des eaux, tous les esprits de Jézabel, de reine de la côte, Marabosai Kariababa. Moria Basheka Baba. Qu'elle est faible là. Qu'elle est faible là. Qu'elle est faible là. Qu'elle est faible là. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est puissant. Détruisez-les. Chassez-les. Chassez-les. On va les chasser. Tous les esprits de sirènes des eaux, détruisez-les, papa, détruisez-les, papa, détruisez-les, détruisez-les, je les détruise, je les chasse, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, oh, Yabasheka, Baba, tu es tout pour moi.
Détruis ça. On les détruit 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 ça. On les saisit. On va les chasser. On va les détruire. On les saisit. Alléluia. On va les assainer. Assainer. Assainer, papa. On va les jeter dans les désarides. Tous les esprits des sirènes des eaux qui attaquent dans ma vie. Que les fers brillent là. Les fers brillent là. Nyafun fane mas na mandura no. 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 Mantonia sa matno retra. Ni vale tete tuna langa fila pita rava comme ne narante choses qui si tu fais la benazarita. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Hallelujah. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy ratsy rehetra avy eny miambakabaka zay intsika teo hoe ny amin'ny royaume ny satana misy eny miambakabaka, misy ny any anatin'ny rano, misy ny ety ambony tany. Haleluya. Teo tsika nanafika tany anatin'ny rano. Haleluya. Tolera za taky ny zay rehetra taky ataon'izy ireo dia efa ndravatsika tamin'ny afo ny fanahy masina, satria ny afo ny fanahy masina dia mahery, satria ny afo ny fanahy masina dia mahery. Alléluia. Les cieux proclament. Alléluia. On va demander les feux. Angadatsika ny afo ny fanahy masina dia le afo mandoro. C'est Jésus. Jesus la afo mandoro. Jesus la afo mandoro. Israelina andoro ny asa maty ny satana rehetra. Alléluia. Dans l'air roi, dans l'air trône, au deuxième ciel et au lantre faharoa. Alléluia. Ni démon rehetra misakana ny vavakatika, ni devoly rehetra misakana ny vavakatika. Jesosy mitsidina, Jesosy misandefa ny fiadiny, parce que notre Dieu est Dieu des armées. Il est Dieu des armées. Il assis son trône. Il assis sur son trône. Car il dit, tout ça va tomber. Car il dit, tout ça va tomber. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Nyafuna ufana masno. Kari washikali ya baba. Nyafuna ufana masno. Nyafuna widna Jesosio. Nyafuna mandor Jesosio. Andor nyasa devuleta. Yomlanta faro. Alléluia. Alléluia. Et on trône Israël. Nyafna mandor Jesosio. Nyafna mandor Jesosio. Nyafna le mandor Jesosio. Andor Jesosio. Nivela pant katon Israël. Alléluia. Ni trône Israël. Arroda namnenaran Jesosio. Arroda namnenaran Jesosio. Arroda namnenaran Jesosio. Ni trône Israël. Arroda namnenaran Jesosio. Arroda namnenaran Jesosio. Arroda namnenaran Jesosio. Nyafun fane masna. Nyafun fane masna. Mantor nyasanaro. Mantor nyasanoreta. Sareta programanaro. Ni satellite naro. Ni miroir naro. Ni television naro. La fana toda na nyafun fane masna. Toda na nyafun fane masna. Tesoso. Nyafno de mantoro. Nyafno de mantoro. Mantor nyasantevleta. Saka na tonsron fava kanai. Nyaka chane mno fava kanai. Nyaka chane mno fava kanai tesoso. Kanon nyati nai. Mana bosa karabo. Oria bosa karabo. Yera bosa karararararabo. Oria basherarara. Kera bos. Kera bos. Tu vas tomber au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Quelle fête brille là. Quelle fête brille là. Quelle fête dévorant. Quelle fête brille là. Marabosa karababa. Jésus. Je fléchis les genoux. Il est roi. Il est roi. Jésus est roi. Ça va tomber. Quand il parle, tout va tomber. Tout va efficace. Marabasa garaba. Les feux vous brilleront de Jésus. Les feux dévorants. Les
Marabo. Kerabo sekaraba. Kayabas. Horiabash. Pour adorer moi seul. Alléluia. Amen, amen, amen. Andro katika devil ni sorcier. Ni devil marabureta. Nyasan femme savina reta. Hariabashe karababa. Nyasan femme savina reta udura tika miafun fane masana. Dura tika miafun fane masana. Paralysé izy ro tiavaka metsika rehefa miafun fane masana tsoitsika. Hallelujah. Ka zay rehetra manandrifiny lalatsika. Zay rehetra miasa manandrifiny lalatsika. Il va brûler par les feux. Hallelujah. Raha izy ro manandrifiny lalana zay andehanatsika. Miafony fanay masina andorany izy ireo. Miafony fanay masina ny fanafody rehetra ampiasainy izy ireo. Odorantsika miafony fanay masina. Na inina place misy azy. Tsy ambonin'ny Jesosy zany. Miafony Jesosy de mandevina ry havana. Miafony Jesosy mandrava ny asan'izy ireo. Ny televizion ampiasainy izy ireo. Ny fitaratra ijeren'ny fiainatsika. Na mampiasa iny izy. Ny nina ny fahaizany. Ny nina ny heriny. Tsy ambonin'ny Andriamanitra tsika zany. Kariaba sheka baba. Horia basiare baba. Il est roi. Jésus est roi. Il est roi. Jésus est roi. Alléluia. Ils vont tomber aujourd'hui. Alléluia. Ils vont tomber aujourd'hui par la puissance des feux de Saint-Esprit. Maria karabasia karababa. Naiza mission zero. Na lavitra io. Na ny village missionao. Eva miantso nyafony fanay masina tsika. De mandoro, mandrava ny asany famosavina rehetra. Mandrava ny asany famosavina rehetra. Na mpanompo samby toy inona io. Mangovitra rehefa alohan'i Jesosy. Maria karabase kariabababa. Horiabasia kariabababa. Seigneur Jésus, viens au milieu de nous. Aviva fanay masonao. Manatry anay. Manatry anay. Manatry anay. Fanay masonao midina. Iaraka aminay anao fanay masonao. Iaraka aminay anao fanay masonao. Midina fanay masonao. Hallelujah. Jesosy malalo. Alamio himole. Nandesika ny mranza rakondy. Nandesika mranza rakondy. Hallelujah. Nandese mrano Jesosy le mahery. Hallelujah. Ils vont reculer aujourd'hui. Ils vont reculer aujourd'hui. Hallelujah. Como ele fez na fonte de novo mandostra. Como ele fez na fonte de novo mandostra. Maracaraba se cariaraba. Jesus malalo. La yafna manduro. La yafna manduro. Andev na nyasan fam savina retra. Anam fireneko. Anam yankuneko. Zareyeta onatan san fam savina zani. Zareyeta onatan san fam savina zani Jesus. Nyer nyafno. Nyer nyafno. Nyer nyafno. Nyafun fane masna. Mandoro. Mandrava nyasan jiro. Zareyeta na line jiro tamfeneko. Zareyeta na line jiro feneko. Nina na line jiro. Nina nyanti jiro feneko. Amnana Jesus que te do fela fela sarita. Mi roda na mnenara Jesus. Rava fana fudeda besadaro. Rava mnenara Jesus. Marakararararararara bosh. Yarararararara. Tous les esprits des sorciers, je vous chasse au nom de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, faut brûler, faut brûler, faut brûler au nom de Jésus. Dans cet quartier, tous les sorciers qui ont fait la brûler. Tous les sorciers, tous les sorciers de Cyprem, tous les sorciers dans mon quartier, tous les sorciers dans mon pays, tous les sorciers dans ma famille, les feux, les brûlent. Nyafno fanay masno, nyafno tesoso, la yafno manturo, la yafno mantrava, trava rava nyasanisro, trava rava nyasanisro. Nina nebe
design zao, na vilany zany, na bouteille zany, na fitaratra zany, na télévision. Le brûle, on va venir les feux. Les feux de brûle, les feux de brûle, les feux de brûle. Chakarabababa. Les feux de brûle, les feux de détruire, les feux au nom de Jésus. Marararara. On va mener dans les dimensions. Nyakata dimension no. Nyafana masna. Nyafana masna zero. Mantura na toira na misero. Mantoste zero. Amna na Jesus que tu fez na vera sarita. Yararararararabus. Yararararararabus. C'est le nom de Jésus puissant. Alléluia. Nenara tesos mayeri. Nenara tesos mayeri. Lanja manchi Daniela. Lanja manchi Abdela Gosaka. Alléluia. Alléluia. Il est puissant. Notre Jésus est puissant. Marararararararara. Jésus. Jésus. Ton nom est puissant, Papa. On va les chasser. Tous les sorciers. Tous les sorciers. Les briser, les détruire, tout l'homme fort, femme fort, détruire au nom de Jésus. Brille par les feux, par les feux de son esprit, les brille par les feux, au nom de Jésus. On va la sonner, un par un va sonner, les brille par les feux, les feux brillent, les détruisent. Mais si la personne a Dieu dans sa vie, la personne n'a plus que de l'or, plus que de l'argent. Passez pour moi. Alors, je suis fort. Que les pauvres disent, je suis riche. Heureux disent, je suis roi. Sortez de ma route, sortez de Jésus, sortez de mon âme, sortez de mon esprit, sortez de mon corps, au nom de Jésus. Jésus, que les feux vous brûlent au nom de Jésus. Les ténèbres varées qui l'ont sorti, les ténèbres varées qui l'ont sorti. Dans le feu de fouille, dans le feu brûlé par le nom de Jésus. On va les faire dans leur camp. Les feux brûlent leur miroir. Les feux brûlent leur séquendation. Les feux dans le Jésus, leur avouement. Les feux. On le Jésus. Jésus est ressuscité. Il est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, c'est fini. Alléluia. Il n'y en a plus le temps. Ne lâche pas vos âmes. Ne lâche pas. Ne laisse pas que le diable a joué dans ta vie. Alléluia. Azavera ntevuli la lonfenano. Azavera le satana la lonfenano. Makada base karaba. Tia dala kurtia turino manukan me arrive comme Reinando. Non, ce n'est pas que tu es fou. C'est ton âme. Ni fanana mfuntenao. Yara base karababa. Yara base karababa. Ramisula
nom teleno dala, ya nom tenno dala. Karaba sekaraba, satin fanana nvunteno. Ni fanana nvunteno. Marararararara. Jésus. Jésus est Oh, ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, louez Jésus, chantez pour lui. Jésus est fort, pas Lucifer. Lucifer est faible, il est faible. Jésus est fort, Jésus est fort, Jésus est fort, Jésus est puissant. Hallelujah, immolé. Hosanna, Hosanna, ressuscité. Hallelujah, Hallelujah. Amen, amen. Andro katika mzotozo. Andro katika mzotozo nifana ileta makaentika bibi. Nifana biblava. Nifana draguna. Leta rena favin satana. Havavin Lucifera mnufi. Na mis fizika arma nafukatika. Hallelujah. Ravom ranje sosi. Ni ranje sosi tizaka nijiro. Ni ranje sosi. Angata utungahafu. Tungahafu antura na wazi. Andra vana untafuka tonjiro mnyala. Sawe vovidin de sosi amrani. Sawe vovidin de sosi amrani. Tena na rovai vana tuni. Hallelujah. Santo kunutene no. Vovidin de sosi amrani no. Tena na devil faifana tuni no. Ni devil reta manaftafuka no. Amelala nufi na yisari alika na yisaka. Hallelujah. Na vomne na rante so simana kerwe. Timana kera mfena kwena leo. Zaivo vovide njeso samrani. Kia yaba shakara baba. Shesi. Jesus malalo. Esa dantokan fanai ratreta makayent ka bibi. Makayent kan draguna. Na yula. Na ispam savi. Fa makayent ka draguna. Makayent ka biblava. Jesus den rano tungafu. Ni rano tungafu. Mantornia sanisro. Mantor fungaretazo. Revakom naratos. Ravam naratos. Je vous cesse. Je vous cesse au nom de Jésus. Va dans les lieux des enfers. Il n'y a pas de place pour vous ici. Il n'y a pas de place pour vous. Tous les esprits des animaux, les chiens, les chats, les détruisez par les bêtes de l'éternel, les détruisez un par un, leurs têtes, leurs pieds, les coupes. Mariaba sekaraba. Siararara. Marararararararara bouche. Yarararara. Les feux vous brûlent au nom de Jésus. Je vous chasse loin de moi. Lâche mon âme. Lâche mon esprit. Lâche mon corps. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans mon corps. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Lâche mon âme. Lâche mon esprit. Loin dans ma vie. Mariaba sekada baba. Jésus. Oh le nom de Jésus. Jésus. Il est puissant. Jésus est vivant. Jesus tika mayeri amana. Mayeri. Miantfutineno. Mandusta satana. Miantfutineno. Mandusta Simon Natunano. I'm soft on Zotiga. And Ravan Faneman Badi. Faneman Bad Manafkareta. Faneman Band Fanay femme de nuit, homme de nuit. Séparez-les. Loin dans ma vie, oui. Zawanem Dantawe. Tu sakana na rom lalako. Tu dois parler. Milam teneno. Famille nusiro. Tu crois qu'ils sont loin? Slav tisiro. Famantitino. Here is Romiteri. Here is Romtera Tika. Jesus Tika and Dantam Teri. Face Romantitan and sorcier. Ni francs-maçons et illuminati, tout ça ils ont regardé, surtout nos chrétiens. Debout, alléluia, on va les frapper les raciers, au nom de Jésus. Milamitene não, sati eu isro miaino. E fa ver que tu fona le fana mana
manambady. Rehefa ny manambady misy avy amin'ny mpamosavy, misy avy amin'ny olona, misy avy amin'ny devoly, misy ny sasany amintsika tafiny fa ny manambady bibilava, misy izy olona fa manjary bibilava. Vao amin'ny anaran'i Jesosy. Mieno izy ianao miteny io, mieno izy ianao manao combat spirituel. Quand il parle, il va fuir. Rehefa anao miteny satria ny teny misy fahefana, misy hery ny teny, mila anao miteny mba handosiran'izy ireo. Alaiko ohatra foana le nitenenako hoe le vehivavy mpamosavy manoloana amiko izy, misy teboka eto anoloany. Misy teboka eto anoloany manantona izy. Dia andraraka fanafody. Manambara zany ambaran'i Jesosy atsika. Fa tsy olona lavitra izy tareny tena tsika hoe gasy le izy, fa tsika iza. Ihany koa ambaran'i Jesosy amintsika. Fa ny herin'ny rano Jesosy sy ny afo ny fanahy masina tsika hoe afo mandoro, afo mandevina. Tsisy afa-tsy zay. No androatsika ny asan'ny devo sy asan'ny maizina rehetra. Tsy amin'ny anaran'olona, tsy amin'ny anaran'ny zaniza, fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy rery ihany. Rehefa natsona ny rano Jesosy, rehefa natsona ny afo ny fanahy masina, rehefa natsona ny afo ny fanahy masina ny anaran'i Jesosy, nandositra, nitsaotsaoka, nifopona ilay vehivavy. Hoy izy non izy. Azafady izy, azafady. Halleluja. Mandoran'izy ireo ny afo ny fanahy masina. Mandoran'izy ireo ny afo ny fanahy masina. Halleluja. Ka zay anaovantsika blague an'i Jesosy zay miaro antsika. Jesosy ny sécurité tsika. Tsika sangisangy amin'ny Jesosy amin'ny fanahy. Raha vao tsika tsy mandeha amin'ny fahamarinana tsisy ny Jesosy azony atao. Fa tsika manao marina na rovan'i Jesosy. Halleluja. Amizay efikasy ny rany, amizay efikasy ny anarany. Rehefa tsika mandeha amin'ny fahamarinana. Amen. Jesosy malalo. Etra Jesosy dia hisaraka amin'ny fanahy manambady. Ny fanahy manambady rehetra Jesosy eo. Zay nanambady mety tsy fantatro Jesosy na miankonako izy. Na viaiza izy. Na viaiza izy. Na avy miankonanao rehefa tsy bebaka izy, rehefa manoloana ny semenao. Avelao izy hoasy ny afo ny fanahy masina rehefa tsy bebaka. Rehefa tsy hiala izy ka manoloana ny semenao manafoka anao. Kara ny sabatry ny Jesosy mihitsy hamotopotoka azy. Ny sabatry ny Jesosy mihitsy hamono azy. Jesosy malalo. Ny fanahy ratsy rehetra avy amin'ny ankonako na izy Jesosy avy amin'ny ankonako ka manafoka amin'ny fanahy manambady. Halleluja. Manamby atsika zay ao anatin'izany. Fa zao tsy tafiny ny fanahy manambady tsony. Halleluja. Tsy tafiny fanahy manambady tsony. Satria fofombadry ny Jesosy ho any an-danitra atsika. Tsy mandoto ny ara-panahintsika tsony. Vao manantona izy foazin'i Jesosy ao. Halleluja. J'ai fier de mon Jésus. Tu fier de qui? Mireharehan'izy ianao, reharehavinao Jesosy. Mireharehanao ny pastera, mireharehanao ny nyanina. Zaho mirehareha satria zao mireharehavy Jesosy rery ihany. Halleluja. Jesosy malalo. Tompo malalo any an-danitra ao. Reharehako ianao Jesosy ao. Reharehako ianao Jesosy ao. Ny fanahy manambady rehetra zay mbola mitoroka ny zanakao, zay mbola manafoka ny zanakao Jesosy zao anatin'izany Jesosy ao. Aoka ianao ny hanafaka azy, aoka izy antsoantso ny anaranao. Satria raha tonga ianao ka ao anatin'izany zay dia tsy afaka mahita anao. Jesosy malalo. Avao zay dado. Délivre-nous, Jésus. Délivre-nous, Seigneur. Ton esprit de femme de nuit, homme de nuit. Délivre-nous, Seigneur. Avance, Jesús. Avance, enfermedade. Tapando é um divórcio. Sativo fumbade, não sei Jesús. Sativo fumbade, não sei Jesús. Tapando divórcio. Me tenene não tapa com divórcio nenhum. Se manambade, anareu. Será fana mana bad mana afkanao. Nice fada trau. Jour zan embaran Jesus now. Jour zan embaran Jesus now. Isa yula mana afkanao you. Isa mana fraisa nam now you. Rade voles for
lavitra. Haleluya. Jésus. Jésus. Jesosy malalo. Niafinao andevina ny fanay manambady eto se manafika ny zanakao. Niafy ny fanay masinao Jesosy. Andoro ny fanay manambady na biby lava io, na melala ny biby io, na melala ny olona io, na melala fantama io, na melala ny reine des ciel io. Niafinao mandoro, niafinao mandoro, niafinao mandrava amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny divosa. Tenene anao, tapaka ny divosa we. Mitenene anao, tapaka ny divosa. Tsy manambady anareo, tsy ananareo fahefana tsony aho. Satria fofombadin'i Jesosy we. Fofombadinao a Jesosy io. Sharararara. On va brûler les bagues de mariage. Tous les bagues de mariage. Détruisez au nom de Jésus. Détruisez au nom de Jésus. Tous les bagues de mariage. Je les détruis. Je les détruis. Par le feu de Saint-Esprit. Par le feu des rois des rois. Alléluia. Alléluia. On va brûler. Mbola alefatsika niafiny fanay masina andoro ny zaza rehetra. Mety misy amintsika mananjanaka am'izao any. Entsika daholo fijorombelona. Manofy anao mampinono zaza. Zanakinao any amin'ny monde des ténèbres io. Zanakinao any amin'ny kany izy ireo io. Io mikontrôla ny fiainanao. Io mijery ny fiainanao. Halleluja. Toro amin'ny afo ny fanay masina. Toro amin'ny afo ny fanay masina ry havana. Niafo de feu dévorant. Niafo de afo mandevina. Na zanaka firy nataonao any. Toro amin'ny rano Jesosy. Jésus. Le diable est mauvais. Il est mauvais. N'accepte pas lui aza manaiky azy ianao toero. Halleluja. Ny zanaka rehetra Jesosy ny foron'izy ireo androany. Any amin'ny mondin'izy ireo. Jesosy niafinao. Niafinao Jesosy mandoro tsirairay ny zaza rehetra ny foron'izy ireo. Mandoro zaza tsirairay ny foron'izy ireo. Niafinao fanay masina. Niafinao fanay masina. Niafinao. Jésus. Jésus. Alléluia. Sorte Jésus. Alléluia. Sorte andovitsika. Fandresena ny azotsika teto. Andio an Jesosy tsika satria nandresy. Satria ny fahavalitsika nilefa daholy. Nilefa nandositra izy ireo. Nandositra izy ireo raha vao tsika miantso ny anaran'i Jesosy. Mandositra milefa. Amen. Fandresena lehibe ny azotsika. Tsika mandroka devoly. Fandresena ny azotsika. Mahery ny Jesosy tsika. Mahery Jesosy tsika. Indraindrao izy. Terao izy. Alléluia. Asumini fandesena madaksaye, vai fana.
Satana umemkashi Anjamanita fitiavana Izuluan tafkarana Anjamanita fitiavana Izuluan faleva izuluana Ankala saina nenalana ambun saure Hallelujah. Andiwan Jesus tika sotra nitoby lehibe tika natatra ty maraina ny rahantsika teto a tsy nieritsika fa nierin'i Jesosy nierin'ny fanahy masina iavana izany andro ny fifoazatsika ifoazatsika tsy matory mitady an Jesosy andro manala faly Jesosy misokatra ho atsika ny lanitra misokatra ho atsika ny varavaran'ny lanitra voasoratra ny an-danitra ny anaratsika raha eo mifanatrehan'ny foana atsika isan'andro halleluja mamangy atsika izy amiora tsy apoizitsika priapey atao atsika isan'andro tsy hitan'i Jesosy zany hitan'i Jesosy zany un jour izy tsaroany zay rehetra nataonao tamiora tahaka zao teto ty zanako ty tsy natora andro manala tamiora tahaka an'izao nitady aty zanako ty halleluja am'izay fotoana zay Jesosy ho tsarovany anao afany am'le fatotra zay mahazo anao halleluja afany am'izay rehetra geja mahazo anao amen lehibe ny Jesosy tika ry havana isokatra rehefa misokatra ny varavaran'ny lanitra iza ny mahatazona tsony rehefa azonao ny fanahy masina iza ny mahajoro eo loanao tsony tsy misy mahajoro eo loanao ry havana fifaliana lehibe ho anao zany fifaliana ho lehibe ho anao halleluja ny afaliko ry havana ny afaliko de zaho mahazo ny zavatra ny lanitra rehefa mamangy any anjely de faly aho maneho fahitana Jesosy de faly aho mampahita zava-baovao Jesosy de faly aho mandrotsaka ny fitahiny fifaliany amiko de faly aho halleluja akoatra zay tsisy tsony fifaliko ety ambony tany hoe za satria za tsy manambady de tsisy fifaliana tsy ary havana ny fifaliko de zaho mazavatra ny ven'ny lanitra halleluja namangy ateto ny fanahy masina hitatsika en direct zao fifaliana ho azy zany ay anao Jesosy eo miaino ahy zany no fivalitsika kristiana tsy hoe mirearea fa manambara zany fa misokatra ho atsika ny lanitra manambara zany fa misokatra atsika ny lanitra afatsika andova ny fiainana mandrakizay raha maharitra hatramin'ny farany isika amen ko mahereza daholo matanjaha mifikira am Jesosy foana aza manaraka ny fanao zao tontolo zao de manohitra ny raitsika manohitra ny dadatsika ny fanao zao tontolo zao tsy metsika sady an Jesosy ny mbola n'izao tontolo zao mampalahelo an Jesosy fa rehefa Jesosy de Jesosy irery ihany amen tahiny Jesosy daholo tompo koa de vavaka atsika maranany fotoana de raha riva indray ny fotoana atsika tompo rainay tsara indrindra misaotra anao lehibe indrindra ny fanatrehanao misaotra Jesosy am'izay rehetra nasehonao anay teo misaotra Jesosy eo fa naneo zava mahagaga tokoa ianao
ny amin'ny bokin'ny fiainanao an-danitra ao zay nasehonao fa afaka manoratra ny anarana ianao amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy ao. Raha miova izay, raha manaiky izay Tompo, misaotra indrindra amin'ny fanatrehanao, misaotra indrindra fa faly izay zanakao Jesosy ao. Ary mino koa izay fa ianao ray anay dia faly mijery anay Jesosy ao. Aoka izay samy ahatra hatramin'ny farany, mehery atanjao izay. Raha misy ny reraka amin'izao fotoana izao, atanjao Jesosy ao. Raha misy ny kivy, ampaherezo, raha misy ny marary, sitrano Jesosy malalo. Aoka irotsaka aminay tsirairay avy ny fanainao masina. Aoka mangy anay foana ianao Jesosy ao. Ibitsika aminay foana ianao Jesosy ao. Naiza misy anay, ninina ny ataonay. Ka amin'ity androandroany ity dia mametraka ny tontolo andronay rehetra eo am-pelantananao. Lavitry ny loza, lavitry ny ratsy, lavitry ny asan'ny devil rehetra. Fa aoka ianao niaraka aminay mandrakariva. Ibitsika aminay Jesosy ao. Misaotra Jesosy. Halleluja. Amen. Alohan'ny amanana koa tsy fadiniko tokoa. Nisy zavatra nasiah'ny Tompo anahy dia andretsika mibavaka, misy zavatra hita koa. Misy amintsika zaho zany tsy haiko na ato le olona, fa misy amintsika zany mandeha amin'ny famarina famasina antsika to fa salan'ny hoe lavo le olona. Halleluja. De mampahery atsika fa hitako le izy iza mivavaka ao mahita le izy. Fa mampahery atsika zany Jesosy de ile olona io fa mandeha famasina misaron-doha, mandeha manao fitafy mahamendrika kristiana. Fa misy zavatra mahalavo anao i Jesosy. Misy zavatra mahalavo anao satria hitako hoe lavo. Teniko le feo hoe mila miarina indray. Mila miarina indray ianao raha ao anatin'izany. Amen. Raha ao anatin'izany ianao dia mila miarina indray tompoko. Miarena satria mbola tiany Jesosy ianao. Ny tanjona antsika ho any an-danitra. Aza kivy, lalana lalovantsika zany, na lavontsika ipito amin'ny fitopolo, miarina indray, miarena aingakaingana. Aza vela hiditra le satana. Aza vela hiditra le satana. Halleluja. Azo vana fa miarena mitadiava an Jesosy, midira amin'ny fifadikanana. Amen. Ko mampahery anao matotonga zany dia misy anisan'izany tsika. Halleluja. Ka zay rehetra malavo anao foana, Jesosy anafaka anao, midira amin'ny fifadikanana. Amen.